mbola misaotra miteranao zay, mbola misaotra mankalazanao zay, manome voninahitra anao amin'ity androandroany ity. Isaorana ianao fa mbola velon'aina izay, isaorana ianao satria mbola matanjaka izay. Misaotra ny fiarovanao, ny fitahinao, ny fiadanana menao fifaliana, mankasitraka Jesosy, manandratra anao zay, mideranao hatrany amin'ny soa rehetra ataonao amin'ny fiainanay ankehitriny Jesosy. Mibebaka eto anatrihanao zay, ny amin'izay rehetra nataonay tsy nety araka ny sitraponao, izay rehetra nataonay ka nampalahelo anao amin'ny fiteny, amin'ny fihetsika, amin'ny fitondran-tena, amin'ny lela, amin'ny maso, amin'ny fo. Mibebaka eto anatrihanao, mifony eto anatrihanao. Mpanota tsy mendrika izay Jesosy, mpanota tsy mendrika izay Jesosy. Diova fakeloka, diova fampahotana, ho afaka amin'ny tsy famindrianay, ho afaka amin'ny lotonay. Mamindra fo Jesosy, mamindra fo dada malalo, mamindra fo Jesosy, mamindra fo Jesosy, mamindra fo Jesosy. Mpanota izay, mpanota izay, tsy mendrika izay, mifony eto anatrihanao, mifony eto anatrihanao. Mangataka ny ranao koa zay Jesosy, ny ranao anasanay, ny ranao anadio anay. Diovy izay, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, ny ranao anasanay, ny ranao anadio anay. Diovy amin'ny ranao zay, ny ranao anadio anay, ranao anadio anay ho afakeloka fampahotana. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, manadio manasanay, manadio manasanay, manadio manasanay. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, manadio manasanay. Diovy izay Jesosy, diovy izay Jesosy, ho afaka amin'ny lotonay rehetra. Halleluja, halleluja. Sotroinay ny ranao Jesosy, sotroinay ny ranao Jesosy, anadio ny anatina ihany, anadio ny anatina ihany, anadio ny anatina ihany, anadio ny mombanay rehetra, anadio ny mombanay rehetra. Halleluja. Saotra Jesosy, saotra Jesosy, midina fanay masina anatrika eto, midina fanay masina anatrika eto, midina fanay masina, midina meno anay, midina meno anay, midina meno anay fanay masina, midina meno anay fanay masina, midina hitarika eto, midina hitarika eto fanay masina. Tario zay fanay masina, tario zay fanay masina. Aoka ianao anatrika eto, aoka ianao no anatrika eto, aoka ianao ny anatrika eto, aoka ianao ny tarika eto fanay masina. Amin'izay rehetra ataonay, amin'izay rehetra ataonay, amin'izay rehetra atao eto, amin'izay rehetra ataonay. Misaotra fanay masina, misaotra fanay masina. Halleluja, halleluja. Hatramin'ny fideranantsika alohan'ny Seigneur Jésus, tu es digne de t'adonner de tout nos cœurs, nous te chantons, à jamais tu es le roi des rois, tu es digne, tu es digne, Seigneur Jésus, tu es digne d'être adoré de tous nos cœurs, nous te chantons, à jamais tu es le roi des rois, tu es digne. anandratra ny Jesosy tsika amin'ny fiderana, anandratra ny Jesosy tsika anatrika an'izao fotoana izao. Terao izy mpanjaka ny mpanjaka, omeo voninahitra izy. Adoré,
nous te chantons. À jamais tu es le roi des rois. Tu es le roi des rois. Prince de la paix, tu es le roi des rois. Tu es digne de louange, tous nous venons à toi. Pour chanter, tu es digne d'être adoré. Tu es le roi des rois. Prince de la paix, tu es le roi des rois. Alléluia, chante à ton petit gars, il est roi, il est roi, il est digne. Alléluia. Chanter, tu es digne d'être adoré. Tu es digne, Seigneur Jésus. Tu es digne d'être adoré. De tous nos cœurs, nous te chantons. À jamais tu es le roi des rois. Tu es le roi des rois. Prince de la paix, tu es le roi des rois. Tu es digne de louange, tous nous venons à toi. Pour chanter, tu es digne d'être adoré. Tu es le roi des rois. Prince de la paix, tu es le roi des rois. Tu es digne de louange, tous nous venons à toi. Pour chanter, tu es digne d'être adoré. Tu es digne, Seigneur Jésus. Tu es digne d'être adoré. Nous te chantons. Jamais tu es le roi des rois. Le roi des rois. Tu es le roi des rois. Alléluia. Tu es digne de louange. Nous voici devant ton trône. Chanter, tu es digne. Chanter, tu es digne. Tu es digne d'être adoré. Tu es digne d'être célébré. Tu es digne d'être adoré. Tu es digne d'être adoré. Tu es digne d'être adoré. Tu es le roi des rois. Prince de la paix, il est prince de la paix, notre papa. Alléluia. Hakana tikise, tera tikise le masna. Manada tanoze tesoso. Mitera noze, mamefu na tanoze. Tu es digne d'adorer, papa. Tu es digne, Yahweh. Alléluia. Alléluia. Mbola ho anatin'ny fiderana trantsika. Iarahantsika foana Jesosy. Asandratsika foana. Alléluia. Alléluia. Anatrika ny fotoana eto. Anatrika ny fijoroana vavolombeleko. Hiteny amintsika izy. Hiteny amintsika raha izy. Alléluia. Près de toi, près de ta face, Jésus, emmène-moi.
sois loué, le roi des rois. Asanda tayano Jesus. Asanda tayano dado. Asanda tayano peta kamseta fenda nan masna. Mena ifunateno. Tu es mérite d'adorer papa. Tu es mérite d'adorer. Hallelujah. Misandateno. Manateano. Softon so. Au kan fanatiano reliante socio. Tona no so. Tona nandata na ya no. Hallelujah. Misandateno. Amène-moi près de toi, papa. Amène-moi près de ta face, Yahweh. Alléluia, misandata no tubo, misandata no tesoso, misandata ne mia visita, lai masuna, lai masaka, lai maiere. Je te loue, papa. Je te loue, Yahweh. Je t'adore, papa. Tu es le roi. Tu es mon Seigneur. Tu es mon sauveur. Alléluia. Je célèbre moi de mon cœur. Tu mérites, papa. Tu mérites d'adorer. Tu mérites, toi qui as saisi les trônes, qui as saisi l'adoration. Nous t'adorons, Yahweh. Nous t'adorons, Seigneur Jésus. Alléluia. Misandateno. Baba shekara baba. Nekarabasia karababa. Tu es digne, papa. Tu es digne, Yahweh. Toi qui as saisi le trône. Tu es digne, Jésus. Tu es digne, papa. Nous t'adorons. Nous te louons ton nom, Yahweh. Baba shekara. Tu es digne, notre Seigneur. Rise un fiderana stranatrai. Misandrate no tubo. Misandrate no tesuso. Alléluia. Jésus, emmène-moi près de toi, près de ta face. Jésus, emmène-moi près de toi, près de ta face. Je te loue, je t'adore, je célèbre, roi de mon cœur. Je te loue, je t'adore, je célèbre, le roi de mon cœur. Il est le roi de notre cœur. C'est Jésus, notre Jésus, le Jésus qui mérite d'adorer. Il a assis sur son trône. Adorez-lui, adorez. Il veut voir ses enfants pour adorer. Milan sanan mi terasi. Milan teran sanan mi santenam terasi. Alléluia. Alléluia. Merci Jésus. Merci Papa. Nous t'adorons Yahweh. Nous t'adorons Jésus. Misandata, les rois des rois. Misandata. Fideranas é tom não. E fideranas é tom não. A falha tica. A sandata. Meu funatize. Aleluia.
Ivery tompontsika alohan'ny andrenesantsika ny fijorovavolombelona dia anaraka irana anankiray tsika satria hivavaka antsika rehefa avy eo. Amen. Alléluia. Alléluia, merci Jésus. Merci Jésus. Tenena não me soran Jesus não. Am sure tatone am tena não. Mulai tenena ne am tika. Pula palalane tika zava miafuna. Fitiava Jesus zani. Fitiava ne tika tuane am paveleza na. Asandrate mi soraze no. Tatiti sandemanta takas. Oh merci Jésus. Merci pour ton amour Jésus. Oh alléluia. La gloire à toi, la gloire à Jésus, la gloire à lui seul, la gloire. La gloire à Jésus. Oh, tu mérites, papa. Tu mérites adorer. Tu mérites, papa. La gloire à toi. La gloire à toi. La gloire à toi. La gloire à Jésus. Oh, la pâtier comme toi, Seigneur. La pâtier comme toi. Oh, ça débat ce takano. Ça débat ce takano. Alléluia. Manager turn outside. Manager turn outside. Manager turn outside Jesus. Oh, hallelujah. Another turn of 40 says Jesus. Another turn of 40 said a bull of midnight. Another turn of 40 said a bull of midnight of Jesus. Quel autre Dieu, allez, Jésus. Il n'y a aucun autre Dieu, allez, Jésus. La gloire à toi. Oh, alléluia. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. Tikatana na wanai, yaruva na wanai. Oh Jesus, isandate na, baba, siakari baba. Hallelujah. Isandata Jesus, isandata from us, la gloire à Jésus, la gloire à Jésus seul, la gloire à Jésus, la gloire à Jésus. Béni sois-tu.
À Jésus. Oh, à toi seul la gloire, Jésus. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. La gloire. Amen, amen, amen. Pour le merabatsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, velona avy Nazareta, hiditra amin'ny fijorovam-belona antsika. Dia manasa antsika anaraka ny tapany faharoa zany no fanotompo efa manatrika antsika dia aorian'ny fijorovam-belona antsika mivavaka. Miala tsiny amin'ny feoko fa somary fariparina satria tsy mora ilay mivavaka isan'andro dia lasa ilay feo. Voilà, aimables téléspectateurs, vous tous qui suivez la chaîne YouTube Jonas Lunkutumpala, chaîne officielle, vous comprenez que c'est un témoignage très très édifiant et surtout ne ratez pas, nous allons aller jusqu'au bout de ces témoignages. Hormis ça, nous aurons d'autres sujets que nous aurons à débattre ou à parler par l'entremise de cette émission avec l'homme de Dieu, le pasteur, l'apôtre Jonas Lunkutumpala. Alors, pasteur, aujourd'hui nous allons poursuivre cette première partie ou la suite du premier partie sur l'initiation. Et après ce que vous avez raconté la fois dernière, la suite c'était comment? D'accord, donc la fois dernière, j'avais parlé, je m'étais arrêté au niveau de... Enfin, j'étais en train de vous expliquer comment j'étais né dans une famille de chefs coutumiers. Donc c'est par là que tu es parti, parce que c'est en fait dans la sorcellerie, dans la sorcellerie familiale du côté paternel, c'est-à-dire dans la famille élargie du côté paternel, c'est une famille de chefs coutumiers. Et dans le monde des sorciers, on cherchait un enfant qu'on devait préparer dans la sorcellerie pour que dans les jours à venir, que cet enfant devienne un chef coutumier. Ça, j'avais expliqué que la malchance était tombée sur moi pendant que ma mère était enceinte, donc elle attendait famille. Et c'est comme ça que par des moyens qui sont purement sataniques, des moyens mystiques, on avait fait disparaître la grossesse que portait ma mère et que l'enfant qu'elle portait en son sein, cet enfant, était directement transféré dans le monde de ténèbres. Alors voilà, étant arrivé là-bas, comme on me voyait avec une apparence féminine, c'est comme ça que les démons qui quittaient le monde des Lucifer pour venir faire le mal dans le monde des humains, en transitant bien sûr par le monde des sorciers, c'est là que les démons m'avaient repéré. Non seulement ils m'avaient repéré, mais ils m'avaient aussi capturé pour ne pas me faire entrer dans le monde des humains, mais cette fois-là me conduire dans le monde de Satan, qui est le monde du fondémonium. Et là, j'avais expliqué clairement comment ce monde-là a été composé. Et donc, il y a trois parties. Il y a le monde de Tartarus, le monde de Polion, ainsi que le monde astral. Alors, moi, on m'avait conduit dans la deuxième partie de ce monde-là, qui n'est autre que le monde de Polion. Alors, le monde de Polion étant aussi divisé en plusieurs parties, qui sont les départements. Parmi ces départements, il y a un département qui est dirigé par une déesse diabolique du nom de Marie Marguerite. Alors, c'est ces domaines-là qu'on appelle le monde Armstrong ou le domaine marial. En fait, le monde Armstrong, c'est tout simplement le département de la magie catholique dans le monde de Lucifer. Parce qu'en fait, je dois être honnête, je dois dire la vérité. Parce que la Bible dit, maudit soit celui qui retient la vérité captive. Alors, la vérité, c'est vrai, elle est têtue, même si on cherche à l'étouffer, elle finit par apparaître. Donc, moi, je ne peux pas prendre ces risques-là de cacher la vérité. Parce que si le Seigneur m'a sauvé, ce n'était pas pour me taire, c'était pour dévoiler les œuvres de ténèbres.
Donc, quelles que soient les conséquences, moi, je suis prêt à assumer. Donc là, je dis clairement que le catholicisme n'a jamais été une religion chrétienne. Le catholicisme, en fait, c'est du satanisme qui se présente avec une façade, avec une façade chrétienne. On peut même parler de syncrétisme. Donc, c'est une fusion du christianisme avec le paganisme. Et là, ça donne le catholicisme. Et le catholicisme, donc, par rapport au département, au siège, c'est une religion qui comporte deux grands sièges dans le monde des humains et dans le monde de Lucifer. Dans le monde des humains, c'est un État dans un État. Nous voyons l'État du Vatican qui se retrouve dans l'État d'Italie. Et dans le monde de Satan, c'est le monde Armstrong. C'est là où on m'avait conduit. Après avoir déchiffré les codes du Santeria, le Santeria qui n'est autre que l'endroit où se trouvent tous les saints qui sont vénérés dans la litanie catholique. Alors après, on m'avait fait passer dans le Santeria, après avoir vu les différentes divinités qui sont là, et après, on m'avait donné un prénom féminin, vu que là aussi, on continue à me voir avec une apparence féminine. C'est comme ça qu'un prénom féminin de Nathalie m'avait été donné. Et après cela, on m'avait mis à la disposition d'une mère qui devait me faire grandir, c'est-à-dire une sirène. Et ainsi, il fallait faire d'abord une alliance, conclure un pacte avec cette dame de ténèbres. C'est comme ça qu'avec un outil tranchant, elle s'était blessée au niveau de sa cheville et il y avait du sang qui coulait jusqu'à remplir une coupe, un calice, et on m'avait donné et j'avais bu ce sang. Et de là, elle m'avait pris pour aller ensemble avec elle dans son département qui se trouve au fond de la mer Méditerranée. Et spirituellement, c'est là où j'ai grandi. Voilà. Alors, j'étais resté là-bas. Et par après, dans ce monde ici, le monde des humains, qu'on appelle la sphère de Malkout, c'est là que ma mère avait de nouveaux conçus. Et lorsqu'elle avait conçu, et quand elle avait conçu, et donc quand elle avait conçu, moi j'étais dans le monde de ténèbres, et par après, qu'est-ce qui s'était passé quand ma mère avait conçu, et lorsque la grossesse était presque à terme, mon père devait effectuer un voyage. Il devait quitter Cansegna pour donc vers l'Icassie. Alors, par rapport à cela, avant son départ, il avait dit à ma mère que selon lui, l'enfant qui devait naître serait une fille. Bon, il serait une fille, c'est ce qu'il lui avait dit. Il avait dit que l'enfant qui devait naître serait une fille. Et par conséquent, le nom qu'on devait donner à cet enfant-là, c'était le nom de Nathalie. Or que le nom de Nathalie, c'est le même nom qui m'avait déjà été donné dans le monde de ténèbres. Et comment votre père a su qu'il fallait vous donner ces prénoms-là? Alors, le prénom-là, donc, en fait, mon père ne connaît rien de la magie. Il ne connaît rien du satanisme. Il n'a jamais été sorcier. Et si je peux exagérer, mon père n'a jamais fréquenté même des charlatans. Oui. Ah, voilà. Il n'a jamais été dans une maison occulte. Mais comment est-ce qu'il pouvait connaître ça? Comment est-ce qu'il pouvait donner? La réponse est très simple. En fait, si on ne marche pas dans la crainte de Dieu, les démons peuvent suggérer leurs idées. Et la personne peut croire que ces idées viennent d'elle. Mais cependant, ce sont les démons qui ont suggéré ça. C'est ainsi qu'un bon chrétien doit attacher une importance particulière au casque du salut, afin de garder toutes ses pensées captives à l'obéissance du Christ. Parce que si on ne craint pas Dieu, automatiquement c'est facile que les démons commencent aussi à injecter leur On peut dire que ces noms-là a été injectés ou aspirés. Oui, ce n'était pas, ça ne venait pas de lui. Et lui, il a été utilisé ici. Lui ne savait rien. Le prénom-là de Nathalie lui est venu comme ça. Oui, lui ne savait rien. Il a donné le prénom sans savoir d'où ça venait. Ouais. Voilà, d'où ça venait, il a donné ce prénom. Et c'est comme ça qu'il avait effectué son déplacement de Cansegna vers l'Icassie. Et maintenant, pendant son absence, ma mère avait donné naissance à un enfant. Mais curieusement, l'enfant qui était né n'était pas une fille.
c'était un garçon. Mais, alors le prénom de Nathalie était tombé parce qu'on ne pouvait pas donner à un garçon le prénom de Nathalie. Mais curieusement, l'enfant était né dans des conditions un peu spéciales parce qu'il était né enroulé dans des cordons. Et en fait, les enfants qui naissent de cette façon-là, on leur donne aussi un nom particulier, le nom de Mujinga. Mujinga, oui. Mujinga, en fait, c'est un nom diabolique, c'est un nom démoniaque. Mujinga signifie quelqu'un qui est lié. Il n'y a pas seulement le nom de Mujinga, il y a aussi les noms tels que Chanda, Galula, Mwadi, Mukalaï, Mukendi, Mashimabi et tout ça. En fait, il faut aussi faire très attention avec le nom. Le nom peut aussi être une porte que l'ennemi peut exploiter pour faire son entrée. Or, quand l'ennemi fait son entrée dans la vie d'une personne, ce n'est pas pour lui faire du bien, c'est pour détruire la personne. Comme il est dit dans Jean 10,10 que le voleur ne vient que pour égorger, dérober et détruire. Voilà, donc le nom peut aussi être une porte d'entrée. Parce que quand on porte le nom, premièrement, c'est pour vivre la signification du nom. Des deux, c'est pour vivre la vie qu'avait la personne qui portait ce nom avant vous. Et troisièmement, c'est pour vivre une vie en fonction de ce qu'on appelle le signe de naissance. Donc, il faut faire vraiment très attention avec le nom. Il y a beaucoup de chrétiens, beaucoup d'enfants de Dieu qui souffrent aujourd'hui, tout simplement à cause de leur nom. Donc, il faut prier pour que le Seigneur arrive à opérer une délivrance à travers le nom, ou bien que le nom soit vraiment sanctifié. Et il a vous donné raison à ceux-là, après avoir accepté le Seigneur, ils changent directement de prénom. Bon, changer de prénom, si cela se fait par l'orientation du Seigneur, on ne peut pas s'opposer à cela. Mais si c'est juste un plaisir humain où quelqu'un se dit non, je change de nom, bon, moi je ne trouve pas que cela soit nécessaire. Moi je pense que le vrai changement qui doit se faire dans la vie d'une personne, c'est le changement de sa nature, la nature de la personne, le comportement, le caractère, pour que la vie de la personne soit le reflet de la gloire de Dieu sur la terre. Moi je pense que c'est ce qui est beaucoup plus important par rapport au changement des noms. Alors c'est comme ça que ma mère était sortie de l'hôpital avec l'enfant. L'enfant, on l'appelait Mujinga. Mujinga, c'est comme ça qu'on l'appelait. Alors, de retour de son voyage, mon père va trouver ma mère avec l'enfant, mais l'enfant n'avait pas de prénom. C'est ainsi qu'un jour, mon père s'était rendu au cinéma. Et là, il avait vu un film. Et dans ce film-là, il y avait un grand bandit qui tuait les gens sérieusement. Et ce bandit portait le nom de Jules Barnabé. Alors, à la fin du film, de retour à la maison, mon père va trouver l'enfant pour dire, maintenant, comme cet enfant n'a pas de prénom, désormais, son prénom c'est Jules Barnabé, le nom du bandit qu'il avait vu dans le film. Là, j'ai toujours dit aux parents de ne pas donner aux enfants des sobriquets, des noms. Il faut vraiment donner aux enfants des noms qui reflètent la gloire de Dieu. Oui. Parce que, en fait, les enfants, c'est une bénédiction. Parce que Dieu lui-même a dit, je bénirai le fruit de vos entrailles. Alors, dès que vous avez cette bénédiction venant de Dieu, il faut vraiment faire très attention pour ne pas tomber dans le piège du diable. L'enfant est fragile. Donc, dès que vous donnez n'importe quoi comme nom, et vous pouvez donner au diable l'accès à la vie de l'enfant, et ça ne sera pas pour le bien de l'enfant. Donc l'enfant risque d'être torturé, tourmenté toute sa vie à cause des erreurs commises par le parent. Alors, bien sûr, avec tout ce que je suis en train d'expliquer, tout celui qui me suit pourra toujours se poser des questions. Mais cet homme, il dit qu'il a été dans le ténèbre. Mais comment est-ce qu'il a su tout ce qui s'est passé chez ses parents? Oui. Donc je pense que cette question, même vous... La fois passée, je vous l'avais posée. Oui. Comment est-ce que je pouvais savoir, moi qui étais dans le ténèbre, comment est-ce que je pouvais savoir tous les événements qui s'est passé dans ma famille, tout ce qui s'est passé, comment est-ce que je pouvais savoir cela? Ici, la question, cette question a une réponse qui est facile pour quelqu'un qui a vécu dans le ténèbre, mais difficile pour quelqu'un qui a vécu seulement dans le monde des humains. La réponse est celle-ci. Le diable, Satan, Lucifer, il utilise deux codes pour contrôler le monde. Il a juste deux codes. Le premier code, c'est ce qu'on appelle le contrôle de l'univers. Et le deuxième code, c'est ce qu'on appelle comment tourner la Bible dans un mauvais sens. Ce sont les deux codes que le diable utilise
pour gérer ce monde ici, pour contrôler ce monde, pour imposer sa domination dans ce monde. Donc si nous commençons avec le code qu'on appelle comment tourner la Bible dans un mauvais sens. Tourner la Bible dans un mauvais sens, c'est tout simplement remplacer l'évangile du salut par l'évangile de la bénédiction. Ça, beaucoup de gens, même beaucoup des pasteurs qui ne servent pas Dieu, qu'on peut même appeler des bouches maladroites. Excusez-moi le terme, mais c'est comme ça. Il y a des bouches maladroites qui sont là, non pas pour servir Dieu, mais pour se servir eux-mêmes. Nous sommes des serviteurs de Dieu, c'est que nous sommes au service de Dieu. Et il y en a d'autres qui se servent de Dieu pour leurs intérêts. Il y a quelqu'un, au lieu de servir Dieu, quand nous lisons Colossiens 1,16, la Bible dit que tout a été créé par lui et pour lui. Donc nous avons été créés par Dieu et pour Dieu. Voilà. Alors, pasteur, avant bien sûr qu'on puisse essayer un peu de décortiquer ces deux codes, parce que je voudrais un peu que vous puissiez un peu parler et finir un peu la partie de l'initiation pour qu'on puisse retourner à la définition de code. Non, c'est un enchaînement. Ah, ok. Oui, parce qu'on ne peut pas bien terminer l'initiation sans toutefois comprendre, sans expliquer cette partie. Oui. Parce que là, nous allons créer la confusion chez ceux qui nous suivent. Voilà, allez-y. Voilà. Alors, je parlais de ces deux codes. Donc, le premier code, c'est ce que je viens de parler, le contrôle de l'univers. Comment tourner la Bible dans un mauvais sens. Quand je dis, c'est en fait remplacer l'évangile du salut par l'évangile de la bénédiction. Et là, nous voyons qu'il y a beaucoup de gens qui n'ont pas été appelés par Dieu, mais qui veulent se servir de Dieu pour leurs intérêts. C'est eux-là qui viennent, pour parler beaucoup plus sur la prospérité. La prospérité, parler sur l'élévation, le voyage et beaucoup de choses. Donc ils sont là pour dire aux gens les choses que les gens ont besoin d'entendre, juste pour égayer les gens. Voilà. Or qu'en réalité, ce n'est pas ça l'œuvre de Dieu. Nous devons savoir que l'évangile du Seigneur Jésus-Christ n'est pas un évangile de bénédiction ou l'évangile de prospérité. Je parlerai dans la suite, lorsque je parlerai sur l'occultisme dans l'Église, vous verrez pourquoi l'évangile de prospérité, on l'appelle aussi les cultes de Baal. Les cultes de Baal. Donc le culte du pouvoir, de la fertilité ainsi que de la fécondité. On parlera sur ces choses-là lorsqu'on va aborder un point sur l'occultisme dans l'Église. Ce que je peux dire par rapport à ce code-là, c'est que l'évangile du Seigneur Jésus-Christ, c'est l'évangile du salut. L'évangile du salut. Mais la bénédiction, c'est la conséquence du salut. Celui qui est sauvé verra la bénédiction dans sa vie. Et un pasteur, un vrai pasteur, ne peut pas même parler de la bénédiction? Bon, il peut parler de la bénédiction. La bénédiction, nous parlons par exemple de la bénédiction, nous parlons en termes de prospérité. La prospérité dans les différents domaines de vie a une condition. Alors, pour qu'une personne puisse prospérer dans les différents domaines de sa vie, la condition, il faut que son âme puisse bien prospérer. Comme il est dit, je souhaite que tu prospères à tous égards et que tu sois en bon, que tu prospères à tous égards, comme prospère l'état de ton âme et que tu sois en bonne santé. Donc, pour prospérer dans tous les domaines, il faut d'abord que l'âme puisse bien prospérer. Or, quand on parle de la prospérité de l'âme, on voit le salut, parce que le Seigneur est venu pour sauver les âmes. Et le salut, quand même nous prenons la Bible elle-même, c'est un livre du salut. Mais en fait, ici, pasteur, il y a aussi ceux-là qui ne prient pas Dieu, mais qui, l'état de leur âme n'est pas du tout correct, mais qui prospèrent. Non. Prospérer selon Dieu. Ah, okay. Parce qu'il y a prospérer selon le diable. Quand vous prospérez selon le diable, c'est que vous avez vendu votre âme. Oui. Il y a des gens qui ont de biens, qui ont ceci ou cela sur cette terre, mais au final, ils vont se retrouver en enfer, dans le feu. Il y a des gens qui ont vendu leurs âmes au diable. Parce que quand nous parlons de la parole de Dieu, la Bible en réalité, c'est le livre du salut.
La bénédiction, c'est la conséquence du salut. Avant d'abord, c'est le salut et puis la bénédiction. La bénédiction vient lorsqu'on est sauvé. C'est une conséquence. Une bénédiction sans salut est une malédiction. Une bénédiction sans salut est une malédiction. Parce que la Bible, quand nous commençons de la Genèse jusqu'à l'Apocalypse, c'est seulement le salut. De la Genèse jusqu'à Malachie. C'est ce qu'on appelle la préparation du salut. Les évangiles, c'est la manifestation du salut. Les actes des apôtres, c'est ce qu'on appelle le salut est vécu. Les épîtres, c'est l'explication du salut. L'Apocalypse, c'est la révélation du salut. Donc, c'est ça. La Bible, c'est le livre du salut. Donc, le secret du monde, les secrets de tout est renfermé dans la parole de Dieu qui est la Bible. Et le diable fait de sa manière pour renverser, pour changer cela et tordre. Tourner la Bible dans un mauvais sens, c'est-à-dire que remplacer l'évangile du salut par l'évangile de bénédiction. C'est comme ça qu'aujourd'hui, beaucoup de gens, au lieu de rendre d'abord un culte à Dieu, d'abord ils vont à l'église parce qu'ils ont des problèmes qui demandent des solutions. Parce que quand on va à l'église, on ne va pas à l'église d'abord pour que nos problèmes soient résolus. On part à l'église d'abord pour rendre un culte à Dieu. Quand nous lisons Lévitique 19, le verset 30, la Bible dit, c'est Dieu qui parle. Il dit, vous observerez mes sabbats et vous révérerez mon sanctuaire. Et quand Dieu parle comme ça, d'abord, il ne parle pas de bénédiction. Et quand nous rendons un culte à Dieu, nous faisons de l'Éternel nos délices. C'est là que lui aussi nous donnera ce que nos cœurs désirent. Selon le psaume 37, verset 4, fais de l'Éternel tes délices et il t'accordera ce que ton cœur désire. Et c'est là, pasteur, qui a beaucoup de problèmes, et surtout en ce qui concerne les enfants de Dieu actuellement. Donc, on entre dans l'église, l'intention n'est pas d'abord de rendre un culte agréable à Dieu. L'intention, c'est que je sois guéri, que mon problème soit résolu par Dieu, que j'aie telle ou telle chose, et on ne sent pas cet amour et cet engagement des enfants de Dieu envers leur Créateur. Oui, ça c'est ce que le diable a déjà fait. Et il a déjà enrôlé beaucoup de soi-disant pasteurs qui sont là, qui parlent tout ça, c'est des bons orateurs qui ont l'éloquence par rapport au parler, des gens qui ont le verbe. Quand ils sont là, c'est bien de les écouter, mais au fond, quand on regarde le fond, il ne faut pas se limiter à la forme, mais quand on regarde, on voit le fond, on sent très bien que Dieu n'est pas dedans. Des gens qui parlent pour faire plaisir aux gens. Or, en fait, la parole de Dieu n'est pas là pour faire plaisir. La parole de Dieu est là pour corriger, pour remettre les gens, donc les brebis égarés sur le droit chemin. C'est ça. Et d'ailleurs, il n'y a pas une joie au ciel, parce que lorsqu'une personne construit une maison, mais il y a une joie au ciel lorsqu'une personne, donc un pécheur s'est converti. Donc, pour dire encore, la finalité de la vie chrétienne, ce n'est pas avoir tout ce que les gens cherchent par rapport à la vie terrestre, mais la finalité de la vie chrétienne, c'est hériter le royaume des cieux. Voilà, donc ce n'est pas mauvais d'être béni, parce que Dieu bénit. Il est le Dieu de bénédiction. Il a dit, je redonnerai à la bénédiction de vous suivre. Oui, quand nous prenons Deutéronome 28, nous voyons vraiment une litanie de bénédiction de la part de Dieu. Et on commence par dire, si vous mettez en pratique les ordonnances que je vous prescris en ce jour, l'Éternel votre Dieu, il vous donnera la supériorité sur toutes les nations de la terre. Et après ça, il y a les bénédictions qui suivent. Ces bénédictions-là commencent par une condition. Et cette condition-là, c'est d'abord mettre en pratique ce que Dieu demande. Donc Dieu, quand nous mettons en pratique ce que Dieu nous demande, c'est que nous sommes sauvés. Je pense que le salut dépasse tout ce que l'on peut chercher. Si on est sauvé, c'est qu'on a tout. Et Dieu lui-même, voyant que nous sommes sauvés, pour nous aider à garder notre salut, Dieu va pourvoir nos besoins pour que nous ne puissions pas, à cause du manquement, nous puissions nous retrouver entre les mains de Satan. Donc c'est vraiment très important. Alors ça, c'est le premier code. Maintenant, le deuxième code, c'est ce qu'on appelle le contrôle de l'univers. Par rapport au contrôle de l'univers, c'est que le diable Satan a déjà placé dans l'univers de satellites mystiques. Et ces satellites-là ont comme mission de capter les images de tout ce qui s'est fait dans ce monde. Tout ce qui s'est fait dans ce monde, c'est filmé à partir de là. Les satellites ramènent les images vers les radars mystiques.
Le radar, à leur tour, ramène les images vers les écrans XS. Ce sont des écrans géants qui sont placés dans le monde des ténèbres. Pourquoi placer toutes ces choses-là? Parce que le diable Satan n'est pas omniprésent. Il ne peut pas être partout et au même moment. Donc, vu qu'il n'est pas omniprésent, il est obligé, pour faire son contrôle, il est obligé de placer tous ces éléments-là. C'est ça la différence avec notre Seigneur, le Seigneur Jésus-Christ. C'est que le Seigneur, lui, n'a pas besoin, il n'a ni besoin de satellites, ni besoin de radars, ni besoin de... Mais en fait, ces radars-là que le diable a déjà placés, c'est invisible. C'est pas comme... C'est pas comme quand on est initié dans le... Quand on est initié dans le pratique satanique, qu'on peut connaître toutes ces choses-là. Et maintenant, à partir de là, ces radars-là, qui renvoient les images vers les écrans XS dans le monde de ténèbres, dans le monde de Satan, ça renvoie les images là-bas. Et maintenant, quand on est là, dans le monde de ténèbres, à partir de ces écrans-là, on peut facilement voir tout ce qui se passe dans ce monde ici. Et même certains faux prophètes, ils peuvent se connecter aussi là-bas et connaître certains événements. Ils peuvent, passant par certaines formules mystiques, ils peuvent se connecter là-bas et commencer à vous parler avec précision. Je ne dis pas que tous les prophètes sont des faux. Même la Bible dit, ne méprisez pas les prophéties, mais examinez toutes choses et retenez ce qui est bon. Mais en fait, en réalité, et selon ce que nous voyons, et qu'il y a certes beaucoup de prophètes que Dieu a suscités, et il y a aussi beaucoup de faux que le diable... Oui, les faux, en fait, si on doit vraiment être direct, ce que je peux dire, c'est que ce sont les faux qui sont en grand nombre. Oui, les faux sont en grand nombre par rapport aux vrais. Donc maintenant, à partir de ces écrans-là, c'est là quand le diable, à partir de ce deuxième code, donc le contrôle de l'univers, à partir de ce deuxième code, c'est facile pour le diable de connaître d'abord les vrais chrétiens et les faux. Parce qu'être chrétien, ce n'est pas aller à l'église. Être chrétien, ce n'est pas commencer à crier à gauche, à droite que je suis chrétien, non. Être chrétien, déjà, il y a des signes. À partir du monde de ténèbres, on peut identifier un vrai et un faux chrétien. Non seulement ça, à partir de ce monde-là, on pouvait facilement connaître les signes qui annoncent le retour de Jésus. Oui, parce que le diable... Comment ça? Oui. Quand vous prenez l'évangile de Matthieu, Matthieu 24, vous allez voir que le Seigneur a parlé sur le signe, les signes qui vont précéder son avènement. Il a parlé de signes. Alors à partir de là, qu'est-ce qui s'est fait? Le diable nous disait dans le monde de ténèbres que le retour du roi de chrétiens est vraiment imminent. Et c'est comme ça que le diable, ensemble dans le monde de ténèbres, il y avait un plan qu'on avait élaboré. On avait élaboré un plan d'action pour soumettre l'Église à un sommeil spirituel. Donc comment faire que l'Église soit apostate. Donc il y a un plan d'action qui comporte 7 points qui avait été élaboré à partir du monde de ténèbres. Là où on voit le problème de l'homosexualité, on voit donc l'influence des mondes des affaires, toutes ces choses-là. Donc la rivalité au sein des églises et tout ça, ça a été planifié à partir du monde de ténèbres. Et ce sont des choses que nous voyons chaque jour. Et moi, quand je vois ça, je me dis voilà, donc le diable, il a mis en exécution son plan. Alors, à partir de cela, nous, quand nous étions dans le monde de ténèbres, je pouvais, à partir de ces écrans-là, voir tout ce qui s'est passé dans ma famille. Et ainsi, avec précision, je peux tout expliquer. Voilà, mon père avait quitté pour aller avec des Vicassi, donc enseigner vers Vicassi, qu'est-ce qui s'était passé, quand ma mère était restée, tout était contrôlé à partir du monde de ténèbres. En fait, ces radars sont en fait presque partout. Oui. Dans le monde, c'est-à-dire que dans l'univers, dans le monde entier, c'est-à-dire que tous les 5 continents sont contrôlés. Oui, et même la Bible dit que le monde entier est sous le contrôle du malin. Oui, le monde entier est sous le contrôle du malin. Dans tout ce qui se passe, le diable est informé. Il est informé de tout. Il est informé de tout. Alors pourquoi?
Chaque fois que les enfants de Dieu doivent faire quelque chose, ou ils ont des projets, ils ont tout. Ce qu'il faut faire, la stratégie, c'est chercher la couverture avec le sang de Jésus. Parce que ce n'est que le sang de Jésus qui rend invisible. Tout ce que vous faites, si cela est couvert par le sang de Jésus, là, vous devenez invisible, inébranlable. Toutes les flèches enflammées de l'ennemi et tout ce que l'ennemi cherchera à faire, ça sera sans effet. Mais en dehors du sang de Jésus, là, tout est vu. Donc, il n'y a rien qui échappe au contrôle de Satan dans ce monde. Parce que le diable, c'est le prince de ce monde. Voilà. Donc, à partir de cela, je pouvais tout voir. Voilà. Et lorsque l'enfant grandissait, et lorsqu'il avait atteint l'âge de 2 mois, c'est comme ça qu'à partir du monde de ténèbres, on m'avait donné la mission de retourner dans ma propre famille et donc dans ma propre famille et prendre possession du corps de cet enfant qui n'était autre que mon frère. C'est comme ça que j'étais rentré. Et en rentrant, comme moi j'étais un esprit, comme je l'avais dit dans l'émission de la fois passée, j'avais dit, j'étais un esprit. J'ai toujours glorifié le Seigneur, j'ai toujours dit merci à Jésus-Christ parce qu'il m'a libéré d'une double vie. Donc j'étais 50% humain, 50% démon. C'est cette vie-là, c'est de cette vie que le Seigneur m'a tiré. Et maintenant il a fait un homme à part entière, donc 100% humain. Donc là, je ne peux que dire merci au Seigneur Jésus-Christ parce que ce qu'il a fait, ça me dépasse et ça dépasse l'entendement humain, mais il l'a fait. Il l'a fait, donc moi je suis un témoin vivant de la grâce de Dieu. Voilà. Donc c'est comme ça quand je devais quitter le monde de ténèbres et venir dans ce monde, comme le monde de ténèbres, ce monde spirituel. Maintenant, entrer dans ce monde, c'est un monde physique, on appelle ça la sphère de Malkout, où on peut toucher, on peut sentir, on peut palper les choses. Il fallait prendre une forme physique. Et la forme physique que j'avais prise, c'était la forme d'un serpent de couleur verte. Et étant un serpent, j'étais accompagné par beaucoup de démons. Mais ces démons-là n'étaient pas visibles. Mais le serpent, lui, était visible. On pouvait voir le serpent comme ça? Oui. Donc il est entré comme ça? Physiquement, oui. Parce que quand j'étais arrivé chez mes parents, oui, quand j'étais arrivé chez mes parents, j'étais entré au salon par la fenêtre. Et l'enfant était allongé dans le canapé. Voilà, il était allongé dans le canapé. Et quand j'étais entré, mes 2 parents étaient là. Et ce que je dis, même si on appelait mon père aujourd'hui, il peut témoigner de ça. Il peut témoigner, il va attester la véracité de ce que je dis. C'est comme ça que j'étais entré au salon, dans le canapé où avait l'enfant. Alors, l'enfant avait tout autour de son hanche une corde que beaucoup de mamans avaient cette mauvaise habitude de placer tout autour de leurs enfants. Et pour elles, elles se servaient de cette corde pour attacher les couches. Alors, c'est comme ça que moi, quand j'étais entré, je m'étais d'abord enroulé sur le corps de l'enfant, de la même manière qu'il était né. En fait, vos parents étaient là? Ils étaient là. Et ils voyaient cette scène. Donc ils étaient là, impuissants. Ils ne savaient pas quoi faire. Parce que par après, lorsque j'ai eu ma délivrance, j'ai parlé un jour avec mes parents, je leur parlais de ça. Et ma mère me dit, mais bon, nous, quand on regardait, on était impuissants avec ton père, parce que on se disait que si on attaquait le serpent, à son tour, il allait mordre l'enfant. Et par conséquent, ils étaient là, comme hypnotisés, en train de regarder la scène. Ils voyaient tout. Voilà. Alors ils voyaient tout ce qui s'est passé. Et c'est comme ça que moi, je m'étais enroulé. Pendant que je m'enroulais sur le corps de l'enfant, les démons qui m'accompagnaient avaient coupé la corde. Et lorsqu'ils avaient coupé la corde, ils commençaient à tirer la corde. Et moi, je m'étais placé à l'endroit où était la corde, c'est-à-dire tout autour de l'enfant, au niveau de son hanche. Maintenant, pendant que les démons tiraient la corde, et là, mes parents voyaient le serpent en train de partir. Or que ce qui partait là, c'était juste la corde qui était tirée par les démons. Okay. Et comme les démons n'étaient pas visibles, mes parents ne pouvaient pas les voir. Mais eux voyaient seulement le serpent en train de partir, mais or que c'était la corde qui était... Et là, vos parents n'avaient même pas crié ou...
Bon, il n'avait pas crié. Prendre peut-être Le serpent quelque partait. chose pour tuer le serpent ou... Pour eux, donc c'était quelque chose d'étrange. C'était étrange, dans le sens que un serpent vient, il va s'enrouler sur le corps de l'enfant. Et après un temps, on voit le serpent en train de partir. Il ne fait rien à l'enfant. Hein? Il ne fait rien à l'enfant. D'ailleurs, en passant, je signale déjà que quand je grandissais, bon, le serpent ne s'approchait pas de moi. Donc, si un serpent s'approche de moi, il devait se retrouver découpé en plusieurs parties. Comme ça. Voilà. Et ces phénomènes-là, moi, je ne savais pas comment l'expliquer. Alors, les serpents étaient partis. Et, en réalité, c'est la corde qui était tirée. Le serpent était resté sur le corps de l'enfant. En fait, se retrouvé maintenant deux esprits avec un seul corps. Mais il fallait que l'un des deux puisse rester. Voilà. Beaucoup de gens se posent des questions. Est-ce que c'est l'incarnation? Est-ce que c'est quoi au juste? Donc, moi j'explique ce que j'ai vécu. Et je ne sais pas répondre à ceux qui posent des questions par rapport à l'incarnation. Non. Alors, ce qui s'est passé au final, c'est que nous étions restés à deux. Nous étions restés à deux avec déjà, comment dirais-je, un corps avec deux esprits. Voilà. Maintenant, c'est comme ça que moi, j'avais piqué l'enfant, j'avais mordu d'un serpent et j'avais déposé dans le corps un venin. C'est ce qui avait fait que l'enfant était tombé malade. Maintenant, désespéré, dépassé, les parents ne pouvaient que amener l'enfant à l'hôpital. C'était ça l'objectif. Parce que les hôpitaux, les dispensaires, ce sont des milieux qui sont vraiment fréquentés par les démons et par les occultistes. D'ailleurs, ce qu'il faut savoir, c'est que la majorité de ceux qui sont dans le corps médical sont trempés dans le satanisme. Beaucoup de médecins travaillent avec le docteur William Lang, le chirurgien de l'au-delà. Beaucoup ont déjà fait des alliances avec les démons, même dans la chirurgie, même dans beaucoup de domaines, par rapport à la spécialisation. Il y a beaucoup de choses comme ça. C'est comme ça que quand on avait mené l'enfant à l'hôpital, ce que les chrétiens doivent savoir, c'est que le médecin de ce monde, tous ceux qui sont dans le corps médical, ils peuvent soigner le corps. Mais guérir, ça, ce n'est que Dieu. Voilà. Il faut savoir pourquoi, avant de partir à l'hôpital, quand il y a un cas de maladie, avant d'aller à l'hôpital, ce qu'il faut faire, c'est d'abord prier. Prier pour que Jéhovah Rapha, l'éternel Jésus-Christ, l'éternel Dieu qui guérit, qu'il mette sa main dessus. Et là, tout ce qui se fera à l'hôpital, ça ne sera que des formalités. Voilà. Arrivé là-bas, directement, vu l'état de l'enfant, directement, on devait le faire entrer dans la salle de réanimation. Et arrivé maintenant dans la salle de réanimation, qu'est-ce qui s'était passé? À partir de la salle de réanimation, maintenant, on avait fait descendre dans la salle ce qu'on appelle la soutane d'apportement. La soutane d'apportement, ce sont les démons qui étaient venus avec, juste pour prendre l'enfant. Maintenant, il fallait que moi, je fasse mon entrée. Je devais faire mon entrée dans l'enfant. Et ça s'est passé à partir du produit qu'on devait injecter. Et pendant qu'on avait pris le flacon et qu'on avait tiré le produit, c'est comme ça que les démons qui étaient venus avec la soutane d'emportement étaient venus aussi avec la corde là qui était prise avant. Et cette corde était remise à sa place. Et moi, je n'étais pas un humain. Il faut que je sois clair dans ce que je dis. Je n'étais pas un humain, j'étais un esprit démoniaque. Et c'est comme ça que je m'étais incarné dans le produit qu'on devait injecter à l'enfant. Et pendant qu'on injectait le produit, c'est de cette manière-là que j'étais entré dans le corps. Et là, l'enfant était mort. Et son esprit était sorti. Et le démon l'avait placé dans la soutane d'emportement, on est parti avec. Maintenant, c'était le matin vers 9h, et l'enfant était mort. Et on avait vérifié tous les signes vitaux, et on s'était rendu compte que l'enfant était parti. Et le décès était même confirmé. Et tout le monde pleurait. Il fallait maintenant prendre le corps et partir avec. Pendant qu'on était en train de traîner là-bas, jusqu'à 13h,
Arrivé à 13h, tellement que les gens pleuraient. C'est là que moi, j'avais ouvert les yeux. Et en ouvrant les yeux, maintenant, les gens qui pleuraient, tout s'était arrêté là. C'était maintenant des cris de joie. Mais on faisait des cris de joie pour dire que l'enfant était revenu à la vie et tout. Et le même jour, on avait quitté l'hôpital pour rentrer à la maison. Voilà. Maintenant, c'était un bébé qui avait 2 mois et qui dormait dans un berceau dans la chambre de parents. Mais ce bébé-là n'était pas un bébé. Et voilà, c'est comme ça que pendant la nuit, moi, je pouvais sortir. Je sortais déjà, on venait me chercher par le sorcier de la famille élargie côté paternel qui venait me chercher pour aller ensemble avec eux à la source du fleuve Congo. C'était là comme le QG, comme le quartier général, où on s'est réunissait pour faire beaucoup de choses. Voilà, ça c'est... Et votre frère, la suite c'était quoi? C'est fini, c'était fini, il était mort. Il était parti, parce qu'on avait déjà pris, pas dans le centre d'apportement. Le centre d'apportement, c'est pour prendre et amener dans le monde astral. Le monde de ténèbres, c'est fini. C'était comme ça. Et vous avez pris sa place, mais vous appartenez quand même au même père et même mère. Bon, c'est simple, parce que en fait, ce qui est vrai, c'est que les parents, les 2 enfants, ce n'étaient que les enfants des mêmes parents. Et c'était le diable qui avait joué sa carte, qui avait joué son jeu, et puis voilà. C'est pour cela, ma vie à moi, c'est un mystère. Un mystère dans le sens que même le diable n'a jamais compris qui je suis. Même les humains, ça dépasse leur entendement. Mais moi, je suis ce que je suis. Alors, et vous êtes né... Le Seigneur qui me connaît. À l'âge de 2 mois déjà, vous étiez, on peut dire, un esprit conscient déjà, ouais. Mais tout en étant dans un corps bébé. Oui, c'est ça. Et vous parvenez aussi à comprendre tout ce que vos parents faisaient déjà à l'âge de 2 ans, de 2 mois. Oui, parce que je vous ai dit même la fois passée, je vous avais même dit ça, je vous avais dit que vous pouvez avoir un enfant qui n'a que, physiquement, qui n'a que 2 ans. Mais si cet enfant est déjà initié à la sorcellerie, c'est que l'enfant là n'a pas 2 ans. Sur le plan spirituel, l'enfant n'a pas 2 ans. C'est pratiquement un adulte. Un adulte, oui. Et comment ça s'est fait par la suite, l'initiation? Oui, déjà à partir de là, quand on venait me chercher pour m'amener de l'autre côté, c'est que ça se fait comme ce que tous les sorciers font. C'est-à-dire avant de quitter, avant de partir, on se concentre et là, on prend le 2e corps, qui est le corps astral. Donc on sort, on laisse le corps physique. Donc c'est comme ça. Avant de partir, on commence d'abord par plonger tous ceux qui sont dans la maison, plonger tout le monde dans un profond sommeil. Et après on sort. On sort, on part. Et dès qu'on commence à rentrer, on arrive, dès qu'on atterrit, et on peut maintenant libérer tout cela qui était dans le sommeil. C'est comme ça s'est fait. Ouais. Et on partait pour faire beaucoup de choses. D'abord, quand j'étais parti là-bas, déjà, on m'avait déjà, quand j'étais arrivé, on m'avait donné d'abord les différentes leçons de la sorcellerie. Alors, c'est pour bien travailler dans la sorcellerie, il faut d'abord, non seulement, parce que l'initiation de la sorcellerie se fait par quelque chose qui entre en vous, et qui s'attache directement à votre esprit. Et vous devenez déjà esclave de la chose qui est entrée en vous. Mais au-delà de ça, il faut passer par certaines pratiques ou certains enseignements. La première leçon, c'est on doit vous apprendre la haine. Donc un sorcier qui n'a pas la haine n'existe pas. Donc on doit vous apprendre comment haïr. Donc on vous apprend la haine. Après l'esprit de vengeance, c'est-à-dire que vous devez apprendre à rendre le mal. Même si quelqu'un parvenait à s'amender ou demander pardon par rapport à un forfait, vous n'avez pas le droit de pardonner. Et puis on doit vous apprendre le sadisme. Le sadisme, c'est-à-dire c'est le désir de faire souffrir les autres. Donc vous devez être dans la joie quand vous voyez des gens souffrir. C'est comme ça que quand vous voyez même
Hein, bon, c'est une parenthèse. Quand vous voyez par exemple dans un pays où les gens souffrent, mais ceux qui le gèrent sont à l'aise, se réjouissent de leur souffrance. Oui, ce sont des choses qui sont enseignées dans le ténèbre. Vous devez être sadique. Donc vous devez être animé par le désir de faire souffrir les autres. Oui. Donc quand les gens souffrent, ça fait du bien. Il faut seulement être un vrai chrétien pour comprendre ça. Que vraiment, je ne peux pas tolérer de me retrouver dans la joie en voyant les autres en train de souffrir. Ça, c'est seulement lorsqu'on est régénéré par le Saint-Esprit qu'on peut arriver à comprendre. Mais être un chrétien de non, parce que nous voyons ça dans les églises. Oui, c'est ainsi que dans la sorcellerie, il n'y a pas seulement la sorcellerie consciente, il y a aussi la sorcellerie inconsciente, où nous avons des gens qui ne se reconnaissent pas sorciers, mais qui sont malheureusement utilisés par les sorciers conscients. Qui utilisent ou qui pratiquent les principes de la sorcellerie. Oui, il y a par exemple la leçon sur la destruction. Oui. Vous allez voir, il y a des gens, tout ce qu'ils touchent ne peut que s'abîmer. C'est déjà un signe qui montre que la personne est contrôlée dans le ténèbre. Donc après tout ça, on m'avait donné une corde que je devais mettre autour de mon hanche. Et à cette corde, on avait attaché 5 griffes de lion. Et tout ça, c'était toujours pour me donner le pouvoir. Et c'est comme ça que j'étais rentré, j'ai continué à vivre. Donc pendant la journée, j'étais normal, un enfant innocent. Mais la nuit, c'était autre chose. Et là, c'est comme ça que ça se passe dans beaucoup de maisons. Donc moi, j'ai toujours dit, aujourd'hui, bon, il y a des sorciers qui habitent avec le chrétien. Il est dans la maison, et puis la nuit, il part. Le lendemain, il revient. C'est quelque part, le chrétien doit aussi vérifier leur marche aussi, leur relation. Parce que pour qu'un sorcier, en réalité, en lisant 1 Corinthiens 6,19, la Bible dit, ne savez-vous pas, là on s'adresse aux chrétiens, ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit. Or, pour qu'un sorcier parvienne à sortir et à aller dans le monde des ténèbres, il doit commencer par, il doit plonger les gens dans le sommeil. Comment est-ce qu'on peut endormir quelqu'un qui a le Saint-Esprit? Parce que le sorcier, tout ce qu'il fait là, pour arriver à endormir les gens, c'est avec les démons. Est-ce que les démons peuvent prendre les dessus sur le Saint-Esprit? C'est pour ça que tout ce que nous sommes en train d'expliquer, l'objectif n'est pas de faire la publicité de Satan. L'objectif, en fait, c'est de montrer aux enfants de Dieu ce qui se passe. Et je me dis, si dans la maison il y a un vrai chrétien, un sorcier ne peut pas sortir. Ne peut pas décoller. Donc il n'y a ni décollage, ni atterrissage. Oui. Donc c'est verrouillé. Oui. Parce qu'en fait, quand nous faisons un chrétien dans la maison, donc si un sorcier est dans une maison, et que dans cette maison il y a un vrai chrétien, le sorcier n'aura que 2 options. La première option, il se convertit. Il donne sa vie à Jésus-Christ. Deuxième option, il va déménager. Il va quitter. S'il veut demeurer dans la sorcellerie, il va quitter. Parce qu'il sera toujours pointé absent dans le monde des ténèbres. Parce que s'il ne sort pas, or le diable aussi ne tolère pas d'absence. Vous vous absentez, il y a des punitions terribles. Et un sorcier, même s'il est malade, il doit toujours aller. Même si pendant les jours vous le voyez avec une forte fièvre et tout. Mais la nuit, même s'il est sur le point de mourir, il va aller. Pourquoi? Parce que pour aller là-bas, il va utiliser son deuxième corps. Qui n'est pas malade. Non, qui n'est pas malade. Parce que le sorcier aime beaucoup faire diversion. Ils peuvent créer des histoires là, vous croyez que ceci, ça. Même pitié, tout. Mais comment arriver à vivre? Parce que de nos jours, il y a les chrétiens qui n'arrivent pas à vivre avec des personnes, surtout si on leur dit que tel est sorcier. Et comment arriver à vivre avec les sorciers? Bon, vivre avec le sorcier, moi je pense, ce qui est vrai. D'abord, il faut enlever la crainte, la peur. Il faut enlever la peur.
Parce que avec le sorcier, dès qu'on a peur, c'est fini. C'est fini. Dès qu'on a peur, c'est fini. Parce que quand on a peur d'un sorcier, quand on a peur d'un sorcier, c'est facile. C'est facile, on est facile à détruire. Donc, avec tout ce que j'ai eu à apprendre dans le monde sorcier, moi, quand j'étais en train de grandir, je me rappelle, là c'était à Cansegna, là où on habitait. On habitait à Cansegna et arrivé à une période, quand j'étais à l'école primaire, il y avait souvent des spectacles de magie qui étaient organisés. Donc, des spectacles de magie qui étaient organisés dans les écoles catholiques. Et la première fois, c'était quoi? Quand j'étais à l'école primaire, qu'est-ce que j'avais vu? Pendant la récréation, j'avais vu un homme qui était venu me voir. Pendant qu'on était en train de jouer dans la cour de récréation, il était venu me voir et il m'avait demandé de l'accompagner. Et en fait, je l'avais accompagné à une rivière, la rivière Kadiva. Arrivé là-bas, nous étions avec lui, il m'avait demandé d'enlever totalement tout ce que je portais sur moi comme habit. Et après, il m'avait plongé dans l'eau totalement. Et par après, il m'avait fait sortir pour me dire en fin de compte que ce que je venais de subir, c'était un baptême. Il m'avait dit que c'était un baptême que je venais de subir et que passant par ce baptême, j'étais devenu quelqu'un d'autre. J'étais devenu une personne nouvelle. Bon, c'est curieux aujourd'hui, lorsque je vois moi qui étais dans les pratiques ténébreuses et que cet homme qui m'avait dit que le fait de me plonger dans l'eau et de me faire sortir, cela faisait de moi une nouvelle personne. Donc c'était le baptême que j'avais subi. À la fin, il m'avait dit que ce qu'il faisait pour moi, il y avait quelqu'un qui l'avait envoyé pour le faire, mais il ne voulait pas me donner le nom de cette personne. Et après avoir dit cela, je suis rentré. Mais aujourd'hui, je suis curieux de voir des gens qui se disent chrétiens, mais qui ne sont jamais passés dans les eaux de baptême. C'est vraiment très dangereux. Très dangereux pour les gens qui se disent chrétiens, mais qui ne sont pas baptisés. Parce que la manière dont le diable attaque le chrétien baptisé et le non baptisé, ça c'est différent. Ceux qui sont baptisés bénéficient d'une protection. Seulement par le baptême là. Donc il y a une puissance dans le baptême. Oui, il y a une protection. Mais quand on lit Galates 3,27, la Bible dit quoi? La Bible, vous qui avez été baptisés en Christ, vous avez revêtu Christ. Donc lorsqu'on est revêtu de Christ, spirituellement, lorsqu'on vous attaque, ce n'est pas vous qu'on verra, c'est Christ qu'on verra. Alors quand on voit Christ et que vous êtes en Christ, parce que quand vous êtes en Christ, c'est-à-dire que vous êtes revêtu de Christ. Alors quand on vous attaque, ce n'est pas vous qu'on verra, c'est directement Christ qu'on verra. Mais qui peut vaincre Christ? Personne. Comme Christ est invincible et que vous êtes en lui, automatiquement vous devenez aussi invincible. Voilà, c'est très important pour un chrétien de se faire baptiser. Celui qui sera baptisé, celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé. C'est très important le baptême chrétien. Ici, j'insiste sur le baptême. Le vrai baptême, ce n'est pas le baptême qu'on fait avec de l'eau versée sur la tête d'une personne. Le baptême par aspersion, non. Le baptême vrai, c'est celui qui s'est fait lorsque la personne est plongée donc dans les eaux profondes. Le baptême par immersion. Alors j'étais rentré à l'école et ce magicien-là était parti, cet homme-là, c'était un magicien. Il était venu pour faire des spectacles de magie à l'école. C'est comme ça qu'il m'avait appelé pendant la récréation, nous étions partis avec lui. Et il m'avait dit que tout ce qu'il lui faisait, il y avait quelqu'un qui l'avait envoyé pour le faire sur moi. Mais il ne voulait pas me donner le nom de la personne. Et il était parti. Alors, avant même son départ, il a fait des spectacles de magie pendant la récréation avec l'autorisation du directeur. Parce qu'à cette époque-là, vers ces années-là, il y avait beaucoup de spectacles de magie, dans les écoles catholiques. Voilà.
Et lorsque nous sommes en train de parler, de dire que le catholicisme n'est pas une religion du Seigneur, il y a des gens qui se posent mille questions, il y a des gens qui disent que non, le pasteur Jonas exagère et tout, c'est pas bien. Comment voulez-vous une école catholique, une école reconnue officiellement comme étant une école catholique, où on peut organiser des spectacles de magie, et on autorise, et même pendant la récréation, il y a des spectacles à l'école catholique, ou des spectacles de magie. Mais à l'époque, là où nous étions à Kansenya, c'était à l'école, il y avait l'école primaire Kadiva, et l'école, il y avait aussi l'école secondaire, donc Kadiva toujours. Il y avait de grandes salles, c'était, il y avait la mission quand il y avait des blancs, à l'époque là, il y avait des belles constructions. Il y avait aussi, il y a même maintenant l'internat et tout, beaucoup de choses. Alors il y avait des grandes salles, des salles de réunion, des salles de fêtes, tout ça. Et c'est là qu'on allait pour assister à toutes ces choses-là, les spectacles de magie. Et cet homme-là, qui avait fait de telles pratiques, était parti. Mais je me rappelle, avant son départ, là d'abord, quand il m'avait baptisé, c'était à l'école primaire. Et avant son départ, quand il avait quitté l'école primaire, il avait encore organisé un autre spectacle à l'école secondaire. Et c'était dans la grande salle d'études, voilà, la salle d'études. On avait déplacé les tables et tout, on avait juste des bancs. Et lui était là devant pour faire son spectacle. Alors maintenant, qu'est-ce qui s'était passé? Lorsque il avait commencé son spectacle, la salle était vraiment pleine. Il y avait beaucoup de gens, il y avait un monde fou là-bas. Donc beaucoup de gens qui étaient là. Alors il avait commencé son spectacle et avait fait ses différents numéros. Arrivé à la fin, il devait faire maintenant son dernier numéro. Et à cet effet, il avait mis une table devant. Il avait fait venir un homme. Cet homme s'appelait Daniel. Alors quand cet homme Daniel était venu, il avait demandé de s'allonger sur la table. Après, il avait pris un tissu de couleur bleue. Il l'avait mis au-dessus. Après, il avait pris son couteau. Et il avait poignardé ce monsieur au niveau du cou. Pour l'avoir poignardé comme ça, et le sang coulait. Cet homme saignait. Il avait perdu connaissance. Il avait pris un petit flacon, comme le flacon qui contient la pénicilline. Il avait placé à côté de la plaie, jusqu'à ce que le flacon était rempli du sang. Il l'avait mis de côté. Après, il avait couvert totalement le corps qui était sans mouvement. Il avait prononcé quelques formules, donc il avait prononcé des incantations. Après, plus de 5 minutes comme ça, le monsieur s'était tenu debout. Et tout le monde avait acclamé. Et c'était la fin du spectacle. Et par après, quand le spectacle avait pris fin, tout le monde devait sortir. Et après, moi, quand je devais aussi quitter, parce qu'on sortait, il m'avait appelé. Il m'avait fait venir et après, il m'avait remis le petit flacon qui contenait le sang humain, le sang rouge. C'était le sang naturel. Il m'avait demandé de boire. Et j'avais bu le sang. Donc, j'avais bu le contenu de ce flacon. Quand j'avais bu le sang, j'étais rentré chez moi. Et à partir de ce jour-là, j'étais devenu sadique. C'est-à-dire, parce que j'avais bu le sang humain, j'étais devenu sadique. Donc, j'étais animé par ce désir-là de faire du mal. Donc, je sentais en moi, faire le mal, c'était vraiment quelque chose de normal. Je trouvais ça ordinaire. Et c'est comme ça que ces magiciens-là étaient partis. Bon, quand il m'avait fait boire ce sang, il était parti. Après quelques années encore, il y avait... Alors, pasteur, je pense qu'on est presque à la fin pour aujourd'hui. Et j'aimerais un peu que vous puissiez parler de quelque chose, parce que de nos jours, on sent que la plupart des enfants de Dieu n'arrivent pas à tenir devant les satanistes, devant les sorciers. Et que vous puissiez juste pour conclure leur donner un message qui peut les aider à retrouver leur voie ou le droit chemin. Bon, ce que je peux dire en rapport avec les enfants de Dieu
qui n'arrivent pas vraiment à se défendre, ou qui n'arrivent pas à tenir tête devant les agents de ténèbres. La première des choses que je peux leur dire, leur demander, c'est d'abord de revoir leur relation avec le Seigneur. Parce que si on est en bon terme avec le Seigneur, c'est qu'on a la victoire sur n'importe quelle puissance. Il est dit dans Romains 8, le verset 31, il est dit, mais si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Et quand nous prenons Jérémie 1,19, la Bible dit, ils te feront la guerre, mais ils ne te vaincront pas. Ils te feront la guerre. Dans ce texte-là, il y a deux éléments que je peux tirer. Le premier élément, c'est le combat. Et le deuxième élément, c'est la victoire. Parce que quand Dieu lui-même dit, ils te feront la guerre, c'est que Dieu lui-même sait que le combat est là. Donc c'est vrai, le combat est là. Mais quand le même Dieu dit, ils ne te vaincront pas, déjà ça annonce la victoire. Et c'est par là que je dirais le premier principe du combat spirituel. Le premier principe du combat spirituel, c'est que le combat est réel, mais la victoire, elle est certaine. Alors, un enfant de Dieu doit savoir que quand on est en train de se battre avec le diable, on ne se bat pas pour la victoire. On se bat dans la victoire. Parce que nous avons affaire, premièrement, à un ennemi qui est déjà vaincu. Parce que le diable est déjà vaincu. Des deux, nous avons affaire à un ennemi qui est déjà maudit. Oui, quelqu'un qui est maudit peut faire la terreur, mais cependant, il n'a aucun pouvoir. Devant un enfant de Dieu sérieux, le diable n'a aucun pouvoir. Et aussi, de la part du Seigneur, les enfants de Dieu que nous sommes, nous avons déjà reçu le pouvoir de marcher sur tout ce qui est de l'ennemi. Selon Luc 10, le Seigneur dit, je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair, mais voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur le serpent, le scorpion et sur toute la puissance de l'ennemi. Et sachez que rien ne peut vous nuire. Et aussi, il faut savoir que nous avons la capacité de résister. Quelle que soit l'ampleur du combat, quelles que soient les attaques qui viennent de l'ennemi, nous avons la capacité de résister. Il est dit, soumettez-vous donc à Dieu dans Jacques 4,7. Résistez au diable et il fuira. Si le diable peut fuir, alors que dire de ses acolytes? Donc aujourd'hui, même si nous parlons de Satan, nous parlons des démons, nous parlons des sorciers, ce n'est pas pour leur donner, pour faire leur publicité. C'est juste pour dire aux enfants de Dieu que même si le diable existe, même si les démons existent, même si les sorciers existent, pour celui qui craint Dieu, celui qui craint Dieu ne peut jamais trembler devant le force des ténèbres. Et il faut aussi savoir ceci. En tant qu'enfant de Dieu, il faut savoir qu'il n'existe jamais et il n'y aura jamais de chrétiens esclaves. Parce qu'aujourd'hui, on est en train de prêcher dans les églises. On est en train de faire croire aux enfants de Dieu. On est en train de faire croire aux enfants de Dieu que tout ce qu'un enfant de Dieu peut vivre comme malheur, c'est le diable qui est auteur. Ça, c'est une erreur. Bon, que dire maintenant? Donc, ça veut dire qu'on doit d'abord laisser au diable le temps de nous imposer sa volonté. Pour que Dieu vienne agir. Non. Il y a certaines souffrances que nous pouvons endurer seulement parce que nous sommes chrétiens. Parce que nous sommes sur une terre qui est interminée où nous sommes en train de nous battre avec le puissant de ténèbres. Mais cela ne veut pas dire que tout ce qu'un enfant de Dieu peut connaître comme souffrance, c'est le diable qui est auteur. Non. Parce que là c'est comme si le diable est capable de s'imposer sur un chrétien. Le diable ne peut pas s'imposer sur un chrétien. Et d'ailleurs, la Bible dit, le malheur atteint souvent les justes, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Merci évêque, tellement que je vois que c'est un message très profond. Et aimables téléspectateurs, vous qui nous avez suivis, vous qui avez suivi cette chaîne Jonas Lunkutumpala, chaîne officielle dans l'émission Va et dis-leur, nous vous disons merci du fait que vous nous avez suivis. Vous comprenez qu'il y a beaucoup de choses que l'apôtre Jonas doit dans cette émission et
Amen, amen, amen. Teraina Jesosy eny amin'ny zay fitorovam-bolombelona tapany faharoa soratsika ny tompo lehibe zay mino fa marobe ny voaraitsika avy ao teny voaraitsika avy ao ny tenin'Andriamanitra ny révélation satria le fitorovam-bolombelona zany de révélation ho atsika témoignage ho an'le olona mizara ampanompon'Andriamanitra zay nizara de tsika zay miaino misy révélation raisitsika avy ao. Amen. Misy révélation ho atsika zanak'Andriamanitra. Raha omaly mafaka omaly ny fanazavantsika efa nisy nalaiko kely ihany de nazavainy teo mahenontsika le hoe izy rehefa amin'ny physique izy de tonga biby lava rehefa tena hoe satria izy zany sady spirituel monde any amin'ny ténèbres satria nampiasainy Satana izy nandritra ny 5 taona tondra le fanazavana atsika zao tany amin'ny monde des ténèbres izy nandritra ny 5 taona dia efa sady 50% démon izy no 50% olona de tao anatin'ny 2 mois mamany reny nitondra azy araka nazavainy teo no Satana naka azy satria zareo anatin'ny mivory de hoe mitady olona homanin-jareo chef coutumier après dia nalainy izy ireo zany tao zany hoe misy zany ny fausse accouchement hoe normal naturel fa misy ihany koa ny fausse accouchement zany de avy amin'ny Satana. Zay zany fahazoko anazy koa satria hitatsika zao hoe tao izy mamany bevoka azy de ny sorcier zany hoe iza ny atao iza ny alaina de le mamany bevoka zany no nalainy zareo vonoiny zareo zany hoe niala le zaza nefa tsy maty ny zaza iny fa ny fanahiny entiny zareo any amin'ny monde des ténèbres araka ny omaly zay nienotsika de iny zaza iny jereny-jareo fijerin-jareo azy zany hoe vehivavy zay midika fa lehibe ny Andriamanitra atsika. Andriamanitra namorona atsika ao akibon-drenitsika de fa fantany hatramin'izay hoe vehivavy lehilahy fa matoa Satana mbo tsy nalala azy hoe vehivavy ve sa lehilahy fijerin-jareo azy hoe vehivavy de nomena anarana Natalie fa tsy vehivavy izy fa lehilahy de hitatsika izy hoe tany amin'ny le reniny tezana azy de les dames des toilettes. Raha tsika tsy naraka ny vidéo manaraka an'le teo aloha satria misy anazavana anazy amin'ny teny gasy. Les dames des toilettes de Marie Madeleine zay ngamba raha tsy diso anteniny zay anaran'ny les dames des toilettes zay mipetraka any amin'ny fond de la mer. Io ranomasina hitatsika io de misy monde ny Satana Lucifer ihany koa ambany ranomasina ao de nisotro ny rano verina kely amin'le teo aloha nisotro ny rano io vehivavy io izy zany hoe nitapana ny cheville de le race alany hoe pacte zany nataony pacte izay ry havana mazava-dehibe ny rano Jesosy zay tsotsika sotroitsika ampiaritsika ny rano Jesosy no sotroitsika na za teo taloha tsy nalala an'izany tsy nalala hoe fiasan'ny herin'ny rano Jesosy na hoe azo sotroina ny rano Jesosy satria tsika zatra hoe misotro ny rano Jesosy any am-piangonana de fa any am-piangonana mihinana ny mofony de zay fa le zavatra anaty baiboly zany misy ministère be dia be fa arakaraky ny fanahy masina manokatra ny masom-panahintsika rahalahintsika azy ay tena azotsika sotroina fizika le rano Jesosy satria hery ho atsika le rano Jesosy fiarovana ho atsika ny rano Jesosy de ny any amin'ny monde Satana de hery ho an'izy ireo koa ny misotro ran'olona na ohatra biby ataony sacrifice
fa la Lucifer de ran'olona ny tena hoe fisotrona azo any hery. Mahita antsika zao ohatra hoe rehefa izy ohatra hoe izy fifidianana izy de misy grève misy le olona hipetraka eo na nanao pacte izay de mitady raha aloha Lucifer de iny raha latsaka iny sotroiny. Halleluja. Satria izy pakatahaka foana zany an Jesosy, tsika makatahaka foana izy te hitovy amin'Andriamanitra. De iverina amin'le fitsoravolombelona teo zao de iny zany no sotroiny iny raha iny de io vehivavy io nitaizana azy tany hatramin'ny fatramin'ny fahazazany 2 mois zay nisorona tao amin'ireny. De hitantsika bevoka fanondroany indray le reny de le raha lana zany ty lehilahy koa le deuxième dia rehefa teraka ny mamany zany teraka 2 mois koa le zaza de mila miverina izy andeha amizay hanao ny mission. Feny 2 mois le zaza zany teraka zany mamany 1 mois 2 mois de mila miverina amizay koa izy zany hiditra ao am'le zaza hanao ny mission. De papany ho izy voyage de niteny ny papany hoe rehefa teraka ho izy ianao de atao Natalie ho izy ny anaran'ny zaza fa vehivavy io. Nefa araka nazavainy teo hoe papany ho izy tsy namonjom-biasa, tsy nanao fanafody, tsy sorcier, tsy intsina, nefa le zavatra efa nomaniny devoly tany ny anarany dia efa napetraky ny zero amin'ny fisainany eo ihany koa. De inona ho izy nahatonga an'izay satria papany ho izy tsy mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ny rainy tsy mandeha araka ny volonté de Dieu. Rehefa tsika zany tsy mandeha araka ny didin'Andriamanitra fatahorana azy de tonga le fisainana tsy avy amin'ny Jesosy. Le fisainana tsy avy amin'Andriamanitra, le pensée tsika zany rehefa mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra, sitrapon'i Jesosy de tariny fanahy masina araka ny voalazany amin'ny Romanina 5:4-12 fa zay tariny fanahin'Andriamanitra ny zanak'Andriamanitra. Rehefa tariny fanahy tsika, rehefa tsika mandeha araka ny fanahy de Jesosy mihitsy no mametraka ao amin'ny fisainatsika. Fisaintsainatsika zay mahatonga antsika hoe fisaintsainatsika tsy tokony andeha à gauche à droite mihitsy fa fisainatsika de mifantoka amin'ny Jesosy foana. Ka amin'izay fotoana zay izay rehetra ataotsika de miambina zany hoe misy fiarovana zany. Misy fiarovana zay rehetra saintsaina, fisainana tsy avy amin'ny Jesosy ohatra tonga satria mandefa zanatsipika foana Satana amin'ny fisainatsika. De amin'izay fotoana zay satria ianao mandeha araka sitrapon'Andriamanitra de mibitsika foana amin'ny fanahy masina, non aza atao io, non aza manao an'io. Fa raha vao ianao ary tsy araka sitrapon'Andriamanitra, ny fiainanao tsy ara-dalàna de automatique ekenao zay fisainana tonga ao aminao. Ka zay zany fanazavany hoe le papany zany nandray décision hoe fisainana tao anatiny zay le fisainana avy amin'ny Satana hoe Natalie atao anarany. De manaraka ihany koa rehefa avy eo zany ny papany rehefa teraka avy eo hita hoe teraka le zaza kay lehilahy. De eo am'izay hoe tsy hita hoe ahoana anaovany anarany de izy nandeha mandeha tany amin'ny cinéma ho izy teo nahita le bandit, le mpiady. Zay manko tsika teo taloha tamin'ny tsy fahalalantsika. Le olo mpiady miady reny mamono olo be deabe reny de regny zany tena mahery. Jerentsika zao film taloha Bolo, ina daholo le Zorro de Bruce Lee de reny zany satria tsika tsy nalahy le izy devoly ny ambadiky ny reny. Halleluja, tena misaotra ny tompo tsika nafahany, misaotra ny Jesosy tsika nafahany amin'ireny. Zay ny tokony hoe tsika kristianina tsy mijery an'ireny tsony, tsy mijery an'ireny satria esprit le olona jerentsika mandeha nahoana moa izy mijery télé cinéma tonga de tonga ao anaty sainy hoe io no ataoko ny anaran'ny zanako. Le devoly, le esprit, le fanahy amin'ny film jereny io no miataky anazy miditra ao anatiny hoe ty ataovy ny anaran'ny zananao.
de lasa de iny mena ny anaran'le zaza. Kanefa araka ny tenin'Andriamanitra na amin'ny Baiboly de manambara hoe na ny anarana ary ny anarana raha vao tsy avy amin'i Jesosy na ny anarana misy lien, misy zavatra ifandraisana amin'ny anarana iny satria misy ny anarana avy amin'ny Satana. Be dia be ny anarana avy amin'ny Satana tsy tokony hometsika ny zanantsika. Dia izay no nanaovan'ny anaran'ny zanany. Dia anefa rehefa avy eo le zananao, rehefa avy eo sofra amin'iny anarana iny, mijaly amin'iny anarana satria le devoly nanafika azy zanandro sy hanofo ratsy foana. Satria anarana avy any amin'ny monde des ténèbres no entin'ny zanakinao. Ny faharoa fa nanaraka an'izay ny teny ihany koa izy ny momba ny principe izay contrôlevan'ny Satana ty monde misy atsika ty, le monde physique, tontolon'ny physique, tontolon'izao zavatra iainantsika hita maso zao. De ny teny izy hoe ny ahoana ma zany hoe ny fanovana ny tenin'Andriamanitra, fanovana ny Baiboly, fanovana ny le fampianarana le Baiboly amin'ny prospérité bénédiction. Zay ny voalohany zay contrôlevan'ny Satana anty monde misy atsika ty. Satria nahoana? Satria rehefa avadiky n'io zany io Baiboly io ka ny mpanompon'Andriamanitra rehetra, ny kristianina lasa mandeha mirona am'le fampianarana prospérité na bénédiction, raha vao io no aloha zany de dikan'izay azon'ny Satana io fiangonana io anazy, tonga de contrôleny, tonga de miditra any amin'ny araka ny faharoa ny teneniny hoe fahazoko azy zany, araka ny faharoa zay nyteneniny teo, satria tsika mandeha par esprit ary fanahy masina manazava atsika. Alléluia. Ny faharoa hoe ny canal, tsy canal moa zany satellite, le radar zay contrôleny izao tontolo izao. De raha voitsika zany kristianina mpanompon'Andriamanitra nizaniza ninina amin'ny plasy misy atsika, raha ny fampianaratsika miorona amin'ny zavatra ny tany, miorona anambady ianao ho lasa tsy ratsy ene le izy, tsy hitako maharatsy an'izay, tsy ratsy, fa tsy zay aloha ny voalohany, tsy zay ny voalohany. Avy eo ianao tena ho lasa lavitra ianao de tena anambady, tena hoe ho zao anao zany hoe tsy hita mitsy zany ny péché, ny fahotany de lasa le olona mirehare am'izay anatin'izay. Fa voalohany indrindra na Jesosy na ny fanahy masina miasa amintsika de le fahotantsika aloha tenenin Jesosy voalohany. Izay mahatonga hoe raha vao niteny antsika Jesosy ohatra zao nanovanay voalohany de zany nanariny aloha teneny hiala am'le fahotana aloha voalohany indrindra zay ny prioritaire aloha voalohany indrindra. De le anao mibebaka am'izay rehefa avy eo mahatsapy hoe tena nanao zavatra tsy nety aho. Zay le évangile de salut, l'évangile de la croix. Amen. Fa tsy voalohany indrindra entitsika de le hoe anakarena be ianao, ho zao ianao, ho zao, de lasa le zavatra ny tany no manjaka hita ao anatin'ny fiangonana. Am'izay fotoana zay tonga de cible ny Satana io fiangonana io na io mpanompon'Andriamanitra io na io kristiana io na tsy haiko hoe ina amin'ny plasy misy atsika. Am'izay fotoana zay tonga de tafiditra any amin'ny radaran'izy ireo, amin'ny satellite zay contrôleny izao tontolo izao ty. Tonga de hitanao satria miala automatique ny fanahy masina, tsisy fiarovana automatique ny fiangonana, tsisy fiarovana ny zanak'Andriamanitra. Satria tsy ny etantsika aloha voalohany indrindra, ny état d'âme atsika aloha voalohany indrindra, ny ara-panahintsika aloha voalohany indrindra mila jerentsika ara-dalàna amin'ny Jesosy. Amin'izay fotoana zay ianao de mandeha araka ny évangile de salut. Amen. Eto fijerovavolombelo ty raha atsika zany mbola zaza ara-panahy de tsy ahazo an'le izy mihitsy, fa tsika mila mitombo ara-panahy
mila miditra amin'ny fahamatorana ara-panahy. Efa nisy ny tenenako hoe maha-kristianina dia fahamasinana anankitelo takin Jesosy. Fahamasinana anatintsika dia le fotsika fisainantsika ny lelantsika rehetrarehetra, dia ny fahamasinana ivelany ny fitafy maha-kristianina, ny fahatelo ny fahamasinan'ny fanahitsika. Io fahamasinan'ny fanahy io no divatsika isan'andro eny isan'andro tsika miady amin'ny fo sy ny sisa. Fa le fanahy io le combat spirituel atrentsika. Amen. Satria tsika zao tamin'ny tsy fahalalantsika na tiatsika na tsy tiatsika nisy efa nikapitire ny étoile tsika. Le étoile tsika dia hoe ohatra ianao hosorana ianao ho lasa évangéliste, ianao ho tonga ho satria tsika tonga tety ambony tany mission andrahan'i Jesosy atsika. Kanefa noho tsy fahalalantsika dia le devoly nandravan'izay taloha. Dia iny étoile atsika iny any amin'ny prison izy ireo raha tsika mitsangana mitady aide amin'ny Jesosy, dia Jesosy ny délivrer atsika. Marina ilaina mpanompon'Andriamanitra manao délivrance amin'ny tanana, fa ny tena délivrance ry havana dia Jesosy midélivrer atsika tanteraka. Halleluja. Izy no angatahantsika hanafaka atsika tanteraka, satria hakaniny étoile atsika fanahintsika iny any anaty prison, any tanan'ny Satana, any tanan'ny sorcier, dia mila Jesosy no hanafaka aniny hakaniny. Tsy ho marina ilahintsika dia mpanompon'Andriamanitra tsy ahita limité tsika olombelona, fa Andriamanitra Jesosy mahita an'iny hoe ny fanahiko ohatra raisiko ohatra ny anahy mety hoe fanahiko ohatra any anaty rano, ny fanahiko prisonnier any anatin'ny rano, dia ao anatin'io étoile koa ao ny mariaziko, ao ny bonheurako, ao ny identitéko, ao ny ministère izay miandry ahy. Inona angalarin'ny Satana tsy mila vola, tsy mila ninina, fa l'étoile atsika no entiny voalohany. Ny sasany any anatin'ny cimetière adininy zareo any anatin'ny lavaky ny fasana, ny sasany any ambany tany, ny sasany any anaty tendrombohitra be dia be, sasany anaty botay tavoahangy, ny sasany anaty vilany, ny sasany voafehy anaty hazo, anatin'ny jereo fotsiny io hazo io misy rasirasiny any anatiny any. Amen. Ka iza hanafaka aniny. Io le fahamasinana ilantsika vonjy amasinan Jesosy analany Jesosy ny fanahintsika ny hoany. Amin'izay fitominao fa mazava amintsika, raha tsy Jesosy midélivrer atsika dia tsy ho afaka mihitsy tsika. Raha tsy izy manafaka atsika dia tsy ho afaka mihitsy tsika. Amen. Mila samy mamantatra ny ara-panahintsika zany tsika, satria raha tonga Jesosy ka ny fanahintsika voafatotra tsy ahitan'i Jesosy mihitsy tsika, satria mila masina tsika, mila masina totalement. Amen. Dia izay zany ny voalohany ikontrôleny an'izao tontolo izao ty, satria ny fiangonana notahoran'ny Lucifera, ny fiangonana feno fanahy masina manelingelina ny Lucifera any amin'ny monde misy azy, satria manimba zavatra be dia be any amin'ny monde des ténèbres. Fa nahoana avadiky n'le Baiboly amin'izay andeha amin'ny zavatra araka ny zavatra hita maso ety, dia amin'izay fotoana izay miala ny fanahy masina dia izy no manjaka ao. Amin'izay fotoana izay tsisy anelingelina anazy any amin'ny monde, azony amin'izay zao rehetra zao. Fa raha io fiangonana na io olon'Andriamanitra io na io kristianina io feno fanahy masina, mangovotra Satana, mangovotra. Ka ahatonga an'izay hafenao tsika fanahy masina, mila mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra, mila mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra, fatahorana an' Jesosy, en règle ny fiainantsika, manaraka discipline. Amin'ny Satana ireo mpiasan'ny Satana ireo misy discipline ireo, misy discipline. Nahoana atsika tsy manaraka discipline Jesosy tsika koa, manaraka ny discipline omeny Jesosy atsika.
Reo manao raha nentsika teny teo hoe sorcier mpamosavy. Raha ireo tsy mivoaka tsy tonga any mahazo punition. Na de marary to inona reo mandeha miala amin'ny vatana, mandeha mivoyage manao le asany. Ka jereo ngetsika jereo tsika kristiana jereo fotsiny ray mibe maso. Alléluia. Sisy mba hanao hoe hanao prix à payer za, tena hoe hanao sacrifice ny tenako ho an'i Jesosy. Izay ny tadiavin'i Jesosy amintsika. Satria reo tsy matory, jereo mialina izy ireo mandeha. Tsika mialina matory. Nefa mialina izy ireo manao mission. De tokony ho intelligent zany tsika. Tokony ho intelligent indrindra amin'izao vaninandro farany zao. Izao vaninandro farany zao fantatry entsika koa teny teo hoe fantatry ny devoly kely sisa fa ho avy Jesosy. De inona ny atao plan feny izy ireo mandefa sommeil spirituel amin'ny fiangonana. Izay le sommeil spirituel hoe mamadika an'le tenin'Andriamanitra. Feno ny 10 amin'ny fiangonana am'izay tsy basé am'le fandehanan'ny fahamarinana fa lasa le mifantoka miady place, miady voninahitra, miady laza. Zaho nataony an'izao, zaho eo miady eo, au lieu mijery ny ara-pananao. Na ianao any akodaoda-tany ry havana, na any aiza misy anao, rehefa Jesosy ny arahanao. Tsy fanarahanao hoe zaho manaraka ny profetery, zaho manao an'izao ary ny hoe havovonjy anao. Tsy zay. Fa ianao mibatra ny ara-pananao eo amin'i Jesosy. Amen. Mibatra ny ara-pananao ianao. Ka na iza ary ianao. Misy anao na tsisy mpijery anao, na tsisy mpahita anao, tsy maninona fa zaho en règle ny fanako eo amin'i Jesosy. Avy eo Jesosy manandratra anao automatika, asandratra anao hoe misy zanako ano any matahotra ahy. Misy zanako any mitady ahy andro aman'alina. Jaona mpanao batisa taiza nisy azy tany anaty ala. Inona ny fihinany? Tantely. Tantely sina izy ny fihinany iny. Fa tany ny olona namonjy azy andao batisa. Alléluia. Amen. Ka ny important zany de tsika mandeha amin'ny fatahorana an' Jesosy. Amen. Am'izay ianao tsy hitany amin'ny satellite zareo radarany zareo any. Rehefa feno vavaka ianao, feno fangatana ny rano Jesosy, arovan'i Jesosy amin'ny rany. Satria izay ny teny teo hoe tsisy sécurité afa-tsy ao amin'ny rano Jesosy, izay sécurité-tsika voalohany. Fiarovana ny rano Jesosy izay tsy ahitany atsika. Tsy mahita atsika izy. Fa raha vao tsika nanokatra varavarana, mandeha araka ny sitrapontsika, de tsarovo fa hitany daholo izy. Izay rehetra ny vrai chrétien izy hitany. Hitany ny vrai chrétien fatany, fa izy tsy afaka miataka an'io. Amen. Tsy afaka anao ninina aminy. Fantan'izy ireo ihany koa ny faux chrétien, fausse chrétien. Mba tsy ho fausse chrétien tsika. Mba tsy hitrany fausse fa mba ho vrai marina. Nanazava ihany koa ny kristiana tsy hoe makany am-piangonana. Ny kristiana de mandeha sitrapon'Andriamanitra andro aman'alina. Jour et nuit mandeha anao araka ny sitrapon'i Jesosy en discipline ny fiainanao. Alléluia. Mba isokatra tsara manko ny masom-panantsika, alalantsika hoe devoly tsy misangy amintsika. Tsy misangy. Ny faux chrétien izy hitany eo amin'ny écran io daholo izay ataotsika. Hitantsika nanazava hoe ny fiainan'ny ray aman-dreny hitany eo daholo satria izy agent sataniste izy ary mitezaina tany. Hitako daholo izy ny ataon'ny mamany sy ny papany. Na ny fotoana tsy maheo amin'ny papany, ny zavatra ataon'ny mamany rehefa tsy eo papany, izay ataon'ny papany eny amin'ny toeran-dehanany, hitany fantany daholo. Iza no afaka hiaro antsika amin'izany? Jesosy irery ihany.
Jesosy irery ihany. Halleluia. Karaha antsika ao anatin'ny fosy, Jesosy tsy afaka hiaro antsika. Jesosy tsy afaka hiaro antsika ry havana. Izao vao tena tsapako hoe Jesosy io tsy azontsika vazivaziana. Andriamanitra io tsy azontsika vazivaziana. Halleluia. Ka hoe zay tiako atao dia manaraka Jesosy. Tsia, zay ataon'i Jesosy no arahantsika. Miteny izy araka ny teniny dia arahantsika. Na mafy, na sarotra. Zay le mitondra le azo fijaliana. Amen. Dia eo amin'izay zany le hoe izy nalefa amin'izay izy andeha hanao mission. Tonga ny fotoanany dia hitantsika hoe niditra amin'ny alalan'ny varavarankely eo papany mamany ray aman-dreniny eo dia le zazamena. Dia mba eritrereto fotsiny hoe le biby lava miditra avy amin'ny varavarankely physiquement hitanao maso manao zany. Izy rehefa amin'ny tontolony ety zany izy manjary biby lava. Arakaraka izay sehoany zany araka ny fanazavany teo. Zay mahatonga antsika mila mandroaka antsika ny fanahin'ny biby lava. Misy biby lava devoly. Misy ny biby lava olona. Aoka antsika zany ndraindray tsika mety eritreritra any Afrika ihany misy any. Partout io. Partout manerana satria ny devoly tsy mijanona toerana anankiray Afrika ihany. Na Madagasikara misy. Na Madagasikara misy. Misy olona manjary biby lava. Halleluia. Tsika angamba mahalala an'izany. Izy ary no andresy. Iza no andresy andao. Itsika efa nomena ny Yesu ny fahefana izy. Anitsaka ny mainga sy ny mena rano. Io fahefana mena antsika io. Omena ho an'izay matahotra an' Jesosy. Omena an'izay mandeha araka ny sitrapon'i Jesosy. Tsy ny olona rehetra no mena ny fahefana. Ataon'olona ahoana moa zany raha izy anatin'ny fahotana, fitsangajangana, fangalara-badin'olona, anana fahefana nitsaka ny devoly izy sy ny mena rano. Tsy afaka. Tsy afaka. Amen. Fa ny olona matahotra an' Jesosy mandeha araka ny sitrapony no afaka nitsakitsaka ny omena rana io. Tonga izy niditra amin'ny varavarankely dia nianroler an'le zazamena. Efa nazavaiko le teo amin'ny première étape le zavatra zay. Dia le zazamena misy corde nalainy tady. Corde moa tady fa tsy haiko hoe inona io le mifoatra ny ve sa ino. Inona lainy dia nianroler izy dia miaraka amin'ny démon be dia be izy dia le démon zany tsy hitan'ireo ray aman-dreny maso. Satria izy no mahita. Dia le devoly naka an'iny dia izy mianroler zany dia maka an'iny. Dia avy eo izy nanisy veine ao anatin'le zaza. Io le veine ny biby lava. Iny le ina moa ty? Ina moa lazaina azy amin'ny teny gasy? Tsy haiko manazavana azy hoe veine. Sahalan'ny hoe poizina. Ya, zay. Saotra fanahy masina. Poizina alefany amin'le olona. Iny le mahatonga misy aretina ianao. Misy poizina alefany. Tsy haiko rehefa nisy fijorovam-bela zay henoko koa hoe le ao anatin'le olona misotro toka. Poizina le toka ampisotroan'ny devoly an'ireny olona reny. Dia iny amin'izay mahatonga aretim-bavony dia mihamikiky le vavony. Dia miharary le olona. Reny le veine ataon'ny biby lava reny. Reny le poizina alefany partout. Tondra aretina. Manisy kôdy ao anatin'ny vatantsika. Halleluia. Kôdy sahalan'ny piso misy zavatra. Iny amin'izay détecten'ny fiainanao rehetra. Ohatra zao le biby lava zao. Eteo moa zazamena. Zazamena iny zay mahatonga antsika hoe hatramin'ny fahazazantsika. Dia tena hoe sambatra satria eo foana Jesosy niaro antsika. Sambatra antsika nafahan'i Jesosy. Tena hoe mahatsiaro hoe afaka zany. Tena hoe saorantsika an' Jesosy lehibe ry havana. Foana ny hatramin'ny fahazazantsika satria tsika izy moa hiaro antsika amin'izany fahazazamenanao zany. Tsisy ray aman-drenitsika miaro hita maso. Fa ny zavatra tsy hita maso amin'ny tontolon'ny ara-panahy tsy haro antsika an'izay ny ray aman-drenitsika. Fa Jesosy irery ihany. Halleluia. Ka
iny poizina iny zay nalefany ao anatin'ny vatan'le olona mitondra aretina mamono ny aretina dia tsy avy amin'ny Jesosy fa avy amin'ny Satana. Fa indraindray permeten'Andriamanitra hoe avelany tranga satria misy ihany koa fizahan-toetra. Dia hitantsika narary le zaza no entina tany amin'ny hôpitaly. Dia tena nataitra anaty hoe fanafody ho injectena an'le zaza niditra ao anatin'le fanafody le esprit. Ny esprit ry havana ny fanahy afaka miditra tondako antsika amin'ny zavatra na zavatra sary idirana. Ny sarisary ao anatin'ny tranontsika, sary Masy Maria, sarin'i Jesosy, esory, elève, zay zavatra tokony point contact anatin'ny tranonao, anatin'ny tranontsika. Mila contrôlentsika satria reny idirana izy ireo. E contrôle ny fiainantsika. Ary mianvote amin'izay izy ny trano misy atsika. Zay mahatonga antsika tsy tafavavaka, zay mahatonga antsika atmosfera miova. Izay mila antsika foana antsika mandroaka devoly, mila foana antsika mibebaka, mila foana antsika mangataka ny rano Jesosy. Tsika efa tsy manao fanao zao tontolo zao tsony, fa reo tsy maintsy ataontsika. Zay indraindray tsika misy zao mifoa, zao teo mifoa, dia matsapa zao vao mifoa dia misy atmosfera mavesatra. Normal mavesatra ianao. Fa ianao mangataka mibatra anao, dia aveo miova le atmosfera hovain' Jesosy. Mangataka ny fanahy masina ianao, mangataka ny rano ianao, dia miova miala le devoly. Alléluia. Amin'ity tany misy antsika ty tena maloto satria ny esprit, ny fanahy afaka miditra na amin'inona, na amin'ny tavoahangy, na amin'ny sarisary miditra izy. Alléluia. Na amin'ny akanjo anaovanao rehefa misy markan'izy ireo, misy code-n'izy ireo, misy sarin'izy ireo, miditra ny esprit amin'ireny. Alléluia. Dia rehefa ho tsindronina le zaza satria efa niditra hôpitaly, niditra amin'le fanafody le izy Jonas, pasteur Jonas, niditra efa pasteur Maisorato, niditra anatin'le fanafody. Dia rehefa nitsindronina izy, le zaza maty automatique satria tsisy hoe fanahy anankiroa ny hipetraka ao, fa tsy maintsy olona anankiray ihany. Dia maty le zaza mampalahelo raha alany, rahitapo aminy, dia le devoly izy nitondra ny fanahiny iny. Izay nisy fotoana nitenenako hoe misy fahafatesana tsy avy amin'ny Jesosy. Io fahafatesana zay mahatonga antsika mangataka an' Jesosy mandroaka ny fanahy fahafatesana, satria misy ny plan de ténèbres efa hamono antsika mialoha, surtout tsika rehefa tafalatsaka amin'ny fahotana, mitady moyen devoly hamono antsika. Amin'izay fotoana izay amin'ny indra tsy nibebaka, tonga dia any amin'ny fahaverezana. Alléluia. Amen. Amin'izay fotoana izay amin'izay fotoana izay zany dia ny fanany iny zaza iny nentin'izy ireo any, lasa nentin'izy ireo any amin'ny monden'izy ireo. Palahelo. Satria maro nisy fotoana nitenenako izay, misy olona tiana-karena be izy dia manao pacte amin'ny devoly zavona na enitsika fijoroam-bavombelona izy le teo le farany Jean Paul hoe manome taonany le devoly izy hoe tokony hovelona izy zany amin'ny programan'Andriamanitra, ohatra hoe raisiko ohatra hoe 100 taona izy maty, nefa iny 100 taona iny analany hoe menen'ny Satana zany mahalala hoe 100 taona ty tokony ho faty. Dia le olona manome daty hoe za iaina ety ambony tany 75 ans dia plus 25 zay 100. Oui, plus 25 zay 100. Le 25 ans sisa, 5 taona sisa omeno an'ny Satana, anompoany an'ny Satana any amin'ny tontolony ara-panahy ohatra. Misy ny miasa ety ambony tany, misy koa ny miasa any amin'ny tontolony ara-panahy. Dia io olona io amin'izay fotoana izay tonga 75 ans vonon'le Satana izy dia any amin'ny monde des ténèbres, satria ampahitan'ny Satana an'le zavatra any amin'ny ambany-dranomasina, le villa be, tôbila, avion, ananany rehetrarehetra,
nefa raha vao tapitra le 100 ans tonga de any amin'ny prison amizay izy, fournaise de Lucifer, le séjour des morts, any amizay izy mifatotra. Mpandainga ny Satana. Halleluja. Ka arakaraka le pacte ataon'olona zany. Misy n'olona mbola tsy tokony mahafaty fa nohon' zay zavatra zay nohon. Misy ihany koa izy te hiova olona. Mbo entriko amizay témoignage zay après andra sitrapony tompo raha mbola velona ina atsika raha mbola tsy tonga izy. Hoe le lehilahy te ho vazaha izy. Ndao moa izy le Satana te ho vazanao, vonona izy de le vazany sy vazany vonondra rao tany de izy niditra am'le vazaha. Il y a des choses terribles dans le monde. Tena marina, tena hoe terrible. Izy afrikana nidrany izy de lasa izy tsy haiko hoe ahoana, tsy haiko mihitsy hoe ahoana na ianao metratra azy tsy fantatro hoe ahoana. Nanokatra nanao business ngeza be izy de manao business Afrika à Europe. Avy eo izy nanokatra varotra be taty en Afrika de vady aman-jany de efa maty izy. Niditra amizay le vadiny tamin'io magasin ny magasin be. Tsy zaka nahitan'le vadiny tomany tsy haiko. Niteny izy zao vadinao nefa izy blanc. Gaga le vadiny. Fa mbola hoentsika moa zany après andra sitrapony tompo. Halleluja. Ka misy ny monde de la mort zany, fahafatesana zay ampiasan'ny Satana. Mbola hoentsika zany fa ho azavain'ny pasteur io. Ohatra tsika mbola tsy naraka ny témoignage. Mbola ho azavainy ny monde de cimetière. Halleluja. Amizay tsika mitandrina araka nazavainy teo hoe tsy manome voninahitra ny Satana, tsy hoe manome voninahitra ny Lucifer. Au contraire, manala baraka azy tsika. Tsika miteny manala baraka ny Lucifer ry havana. Satria fantatra ny zavatra ataony eny amin'ny afina. Miariary akehitriny zavatra ataony, miariary amintsika zanak'Andriamanitra de mitandrina tsika révélation ho atsika. Halleluja. Zany izy fotoana satria tsapako le hoe antsony tompo anany manao délivrance mivavaka. De nantsony tompo ana ary manao intercesseur. Ny mampalahelo anefa misy ny teny hoe tsy de ilaina manao combat spirituel. Za tsy manenjika izany iza. Fa le fanahy hovonjena mampalahelo. Nahoana tsika mamitaka ny zanak'Andriamanitra? Tsy de ilaina ny combat spirituel. Iza miteny antsika fa tsy ilaina ny combat spirituel. Vao maiky tsika miantso ny devoly manao iza miteny fa miantso ny devoly manao combat spirituel. Halleluja. Nefa ny zavatra miandry atsika, ny devoly manafika atsika Andriamanitra tsy ho roatsika zany. De hoy ianao hoe tsy azo atao, tsy manao androky de isanandro sanandro fa lasa manome voninahitra. Tsisy manome voninahitra ny Satana mihitsy eto. Un jour ho tsapany ihany ny fahamarinana. Halleluja. Tsy afaka mihitsy exagérer tsika amin'ny fahotana. Tsy afaka mihitsy ilalao fahotana. Tena zany mihitsy ny tsy tiavan'olona tena maro ny olona niala amiko noho ny fitenenako ny marina, fitenenako ataon'olona hoe fivavahana iny anao toy sandoka sa inona. Fa un jour ho fantatrao marina hoe iza ny sandoka, iza ny tsy sandoka. Halleluja. Mila mahalala ny marina tsika zanak'Andriamanitra. Saka tonga ny teny an'izay. Halleluja. De rehefa tonga tany ao anatin'le zaza izy de maty le zaza de avy eo nitomany fianakaviana rehetra maty de avy eo nefa velona ndray izy. De nefa tsy le zaza tsony le velona fa izy ny ao anatiny. Anao le mission. Loza ry havana. Zaza mena tezay indray aman-dreny eo. Nefa devoly. Misy zay toko misy na io olona hitantsika démon mandehandeha. Misy moa zany tena ampiasain'ny Satana hoe tena hoe devoly. Fa misy ny hoe par esprit le devoly miditra ao anatiny. Fa misy tena hoe 100% Satana.
ka mila mitandrina atsika amin'ny diatsika, ny trano andehanantsika. Misy olona manao adalana mihitsy amin'izany angamba fijorovam-be ataoko amin'ny fety andehanantsika. Aiza koa nisy an'izany fety ndehana nisy fety lasa tsisy fanontaninan Jesosy. Misy anniversaire lasa, anniversaire minitra tsy hitako amin'ny Baiboly misy fety anniversaire foana isaky ny Alahady. Tsy mifantoka am'le tena hoe tsy mifantoka amin'Andriamanitra amin'ny Jesosy tsony ny fiangonana fa lasa fety. Tsika teo amin'izao tontolo zany fety. Avoteny Satana zay hoe mandefa plan sommeil spirituel Satana Lucifer satria fantany kely sisa andro iainany, fantany fa kely sisa andro iainany ety ambony tany anaovany ny mission. De misitona ny olona rehetra ho any amelo hatramin'ny fiangonana. Ny sommeil spirituel tsy voatery toromaso ara-panahy. Sommeil spirituel de mahatonga ny kristiana tsy alala ny marina. Zay le sommeil spirituel. Ahatonga ny kristiana tsy mijery ny hidirana ny lanitra fa le zavatry ny tany. Amen. De nanazava zany izy hoe amin'ny sorcier zany, sorcier de mpamosavy amin'ny tontolony aizina zany de tsisy hoe zazamena, na zazamena afaka ampiasain'ny Satana, na zazakely afaka ampiasain'ny Satana. Amen. Alainy miala tao izy amin'ny alina ho izy mandeha manao mission, de any izy tsy zaza tsony. Amin'ny atoandro izy de zazamena normal, ny hariva izy mandeha manao ny mission. Ny ray aman-dreniny amin'io de matory de apatoriny profondément. Zay tsika kristiana tsy tokony be torimaso, fa raha ianao matory be loatra de fa manontany an Jesosy ianao. Tsy normal zany, tsy normal. Za raha vao matory be zany no tsy normal manontany fa nahoana zany lasa matory be. Fa mila mailo foana atsika satria zareo alohany andeha izay de manao an'ireo an-trano ny ray aman-dreny atory de tsy zavatra tsarony. Ahoana izy zazamena eo nefa atory de tsy zavatra tsarony ray aman-dreny. Raha misy za zay tsy tokony atory mihitsy, fa ny devoly andeha izy anao amin'izao de ataon'izay zavatra zay. Any amin'izay izy nanazava hoe ny discipline nampianarana an'izy ireo de ny ankahala. Tsika kristiana tsy tokony amin'izay toko fahazazana ara-panahy satria ny sorcier ny famisaviana dia amin'ny farany ambany, izany hoe agent de diable farany ambany. Ka tsy izay ny haresy atsika. Na izy lehibe toy ny tsy haresy atsika. Na izy any amin'ny agent de occultisme, kabbalista, franc-maçonnerie, illuminati, satria zany agent efa ngeza amin'ny plasiny zany. Tsisy atahorantsika zany raha zanak'Andriamanitra atsika. Halleluja. Tsisy atahorantsika. Amen. Fa eto nampianarina an'izy ireo de ny faharatsiana satria Satana ratsy. Amin'ny ao daholo ny faharatsiana. Ka raha tsika kristiana misy faharatsiana de fa any Satana zay. Any Satana. Za teto aloha tsy nanavaka an'izay fa vetivety nalako hoe ny andraso vetivety hoe satanista, raha tsy diso zay, ny satanista dia tsy tadidiko le izy raha na satanista izay de reny anjely nalavy niaraka amin'ny Satana. Ny satanika de samy vadika izany tsy tadidiko mbola omeko antsika. Na satanika reny olona ampiasain-dreny tsy mifangaro zany reo samy hafa. Fa tsy tadidiko izay na satanista na satanika. Satria teo taloha tsy nalala an'izay koa tsy haiko fa nafangaroko le izy.
fa araka nazavainy hoe satanista, ohatra zay ngamba izy satanista dia reo anjely niarana lava amin'ny satana. Ny satanique dia reo ampiasainy fona Jesosy raha tsy zay izy reo olona ampiasainy les agents du diable. Amen. Mila manoratra atsika amin'izay haitsika hoe ireto zavatra miandry ahy zany, reto zavatra hoe mila combat atsika zany ama vie kristiana atsika, ama kristiana atsika. Amin'izay fantatrao rehefa manao combat spirituel anao zany hoe fantatrinao hoe ay mila miady amin'ity zany aho, mila manao an'ity zany aho, ity zany mila, de fantatrao automatique ny devoly miady aminao. Révélation atsika le izy, révélation. Alléluia. De ny nampianarana an zareo de hankahala olona, ny mankahala, ny hamalifaty, ny faly amin'ny fahavoazan'ny hafa. Raha atsika anatin'ireo de mila mibebaka, raha atsika mbola anatin'ireo toetra reo de mila hialatsika. Tsy tokony kristiana malifaty, ny kristiana tsy tokony malifaty zany. Na eo faly amin'ny fahavoazan'ny hafa. Na misy fahavoana, misy sahirana de io izy io fahavoa. Hitanao amizay, satria tsy neniteniko izy. Hitanao henany io, izao nanao an'izao, izao. Faly amin'izy ianao, faly amin'ny fahavoazan'ny rahavavinao sy nenan-danao. Ole anao na de inona nataon'le olona na nisy fautiny satria olona ihany izy. De mila anao malahelo mangoraka azy. Fa tsy io fa zao izy, io kory tsy nenao na. Andro fa nanao an'izao. Amin'izay fotoan'izay ianao lasa tafiditra le toetra ny sorcier. Toetra ny mpamosavy. Satria nanazava izy nisy ny sorcier conscient, inconscient. Alléluia. Raha vao ianao zany, na ianao raha tsy mpamosavy, fanananao reo toetra reo, de tsarovo tadidio tsara fa le mpamosavy mampiasa anao. Misy zany, efa tsika tsy manderaka sitrapony tompo, tsy mitandrina ataony mpamosavy itily ampiasainy. Tsara hoe ampiasainy ianao ho fitaovany amin'ny alalan'ny toetra na amin'ny alina. Ampiasainy ataony sovaly amin'ny alina. Tsy haiko nazo tsika le izy. Misy ianao matory, ataon'izy ireo sovaly, ataon'izy ireo ny masikanao, ny tarehinao, entin'izy ireo, entiny ianao mamono olona. Ianao matory entiny mamono olona le fanahinao. Mila mitandrina, mila miambina atsika. De ianao misy manofy, tra nanofy namono olona. Nanofy nitondra mesa. Le mpamosavy nitondra anao. Nenao nampiasanao. Zay mila ivavatsika sy ambenantsika foana. Nahoana nampiasainao hamono olona. Le fanahinao amizay anatin'ny crime. Izay le hoe famasinan'ny fanahy. Le fanahinao amizay fotoan'izay en danger. Alléluia. Tsika zany tsy fahotana hoe hita maso ihany. Fa na io fanahy tsika manota ihany koa raha tsy miambina atsika. Misy manko maro miteny hoe nofo foana. Aza jerena ny nofonao, ataovy zay tianao atao, aza henona. Fa za de tena miambina amin'ny nofoko. Satria ny nofy alalanao, ny dianao, ny firesahan'i Jesosy aminao. Ny fahitana, ny nofy. Joba ny teny an'izany. Nohony rehefa tia avadikitsika le tenin'Andriamanitra. Mila mahalala an'izany tsika. Mila mahafantatra an'izany zanaka. Tokony tsy hanao tsirambina ny nofitsika mihitsy. Everiny hoe mibaze amin'ny nofo, tsisy mibaze amin'ny nofo zany mihitsy tsika. Fa itsika mila mahalala ny nofo men'i Jesosy atsika. Tsika mibaze amin'ny Jesosy Kristy tompo. Fa ny nofo de Jesosy miteny anao. De tsy ho taitra zany ianao hoe na nofo ianao, hitanao anohany nisy mesa an-tananao namono olona. Dikan'izay ny etanao tsy normal. Manofo ianao mitanjaka. Dikan'izay ny etanao tsy normal satria ny mitanjaka any amin'ny helo. Dikan'izay ny fanahinao en danger.
Efa Jesosy miteny aminao. Ianao tsy rarahan'ny nofinao ianao. Na hoe rarahanao le olona tsy hijery tsy contrôlan'ny nofy. Mila tsika tena hoe mi-concentrer am Jesosy, mi-concentrer am Jesosy. Za angamba efa nisy joroko volombela teto tamin'ny hoe zaho nitafiny Satana, ny tranoko, ny vola niakatra ny namanty. Inaty ny trosa, problema tsy problema, tsy haiko tsona iza ny lalana leako. Fa tanatin'izay Jesosy nitratsehatra. Amen. De tamin'io fotoana io zaho satria reraka be niteny anany tompo tamin'izay hoe mijanona anao tsy miasa. Aiza nampijanony ny asa nentiny satria nisy saina tamin'izay nomeny tompo anana rahako momba ny sorcier, momba ny asan'ny famosavina. Ay ny étudier nampitedie n'io zavatra io. Fa rehefa fatatsika io ry havana, matahotra tsika izy. Tsy tsika mihitsy ny tokony atahotra an'izy ireo. Satria tsika tsy malala iasana. Fa rehefa tsika mahafantatra, tsisy azony atao tsony. Satria debout ianao mitsangana. Halleluja. Tamin'ny fotoana tsy niasa angamba 1 mois 2 mois zara, izy ny tena 3 mois ianao tsy miasa. Fa zara efa 2 mois fa nomboka antady asa Jesosy. Fa teo de mbola asakasaka fa ny calculer izy de tena ohatran'ny efa akaiky 2 mois mihitsy vao hita asa hoe normal. Satria ny zavatra mbola nampianarina ena be dehibe ny ao. Momba ny tontolon'ny ara-panahy. Satria tsika tsy mandeha amin'ny tontolon'ny hitantsika maso io, fa ny tontolon'ny ara-panahy. Marina mandeha tsika amin'ny zavatra iainantsika hitantsika okay mitandrina tsika amin'ireo. Fa ny tena izy de ny zavatra any amin'ny tontolon'ny ara-panahy aloha zay vao fizika, zay vao hitantsika maso. Amen. Ka mitandrema tsika amin'ny nofontsika. O ihany koa tsika manofo amin'ny sakafo. Tsy avy amin'ny Jesosy zany. Tsy avy amin'ny Jesosy. Tsarovo zany de tsarovo zay fa ampiasain'ny mpamosavy ianao. Fa vao manofo andreo mitanjaka, mandeha anao mahita anao mandeha any anatin'ny aizina. Na hoe ianao malala fantatrinao foana io, fantatrinao. Mamana anao sakafo izy. Tsy avy amin'ny Jesosy zany fa ampiasain'ny Satana. Dikazay mitrangana ianao hivavaka androka ny asan'ny devoly sy asan'ny aizana rehetra. Tsy ampiasainareo hoe za. Halleluja. Ary mila maharitra mivavaka anao andresenao andreo. Fa tsy ho resinao mihitsy io. Raha juste hoe 5 minutes, 1 heure de temps, tsy ho resinao mihitsy io. Amen. Zay zany le sorcier inconscient. Arakaraky ny nofinao ahaizanao anio. Fantaro zany ny nofinao. Fantaro hoe manao ahoana ny nofinao. Halleluja. De ny teny ihany koa izy hoe ny mpamosavy izy tsy afaka miditra amin'ny kristianina marina. Mandeha amin'ny fahamarinana. Mbo hisy fotoana ijoroko vovombelan'izay ihany koa. Satria zavatra zay nisy passé aminahy ihany koa. Raha ianao tena kristianina zany, afo manodidina anao. Ary nanazava izy hoe ny mpamosavy mipetraka. Satria misy olo mieritreretsika hoe avy amin'ny Jesosy izy de mipetraka amintsika ao. Lalovako zany. Mipetraka amintsika ao. Kanefa izy mpamosavy. Fa na soit olo io izy olo tena, na soit olo io déménager mandeha. Satria tsy azaka le afo ny fanahy masina ao anatin'ny tranonao sy ao aminao. Amen. Fa io trano misy atsika hitantsika izao trano zao ry havana, raha vao tsika tsy araka sitrapon'Andriamanitra ny lalantsika tsy ara-dalàna, mihitan'izy ireo miariary, mason'izy ireo mahita na iza misy ireo hitan'izy ireo.
de sorcier, agent du diable. Hitan'izy ireo ino ma ty zie mystique mahita ny trano rehetrarehetra io plafond hitantsika tsy raha plafond efa miala hitan'ireo hitandao ny amin'ny chambre rehetrarehetra. Fa inona ny aro antsika amin'io? Ny afo ny fanahy masina, lay afo mandoro de Jesosy Kristy tombo. Izay ihany tsy ahafahan'izy ireo miditra sy hitantsika. Matahotra izy ireo anantona satria homay sady tonga de mianjera izy ireo satria mipovoaran'izy ireo tsy aheriny mihoatra ny fanahy masina. Halleluja. Amen. Ka soyez tsika debo mivavaka, debo mifadiana, debo mitady an Jesosy. Vrai chrétien mandeha araka ny sitrapon'i Jesosy, mandeha araka ny fahamarinana, matahotra an Jesosy, manontany an Jesosy foana. Amin'izay fotoana zay ianao tsisy afaka anao ninninana anao reo. Halleluja. Nahoana antsika faly izy ireo mandihy amintsika satria matoritsika kristiana. Fosy izy, raha vao fosy kristiana tsika fantatrin'izy ireo. Na tsika mandeha eny an-dalana eny fantan'izy ireo mamiratra ny étoiletsika. Nahoana zany ianao no ataoko ambany ny étoile ko nomen Jesosy ana? Antsika tsy mahita fa ireo mahita manamo maso mystique. Na vazaha io na gasy io na afrikana io, izao tontolo zao ty samy misy foana ny ampiasain'ny fahavalo. Na vazaha hitantsika io maro amin'izy ireo manao mampiasa jeu mystique. Halleluja. Manamaso telo, manamaso efatra, enina. Fa hoitsika vazaha tsy mampiasa. Misy namako zay niteny hoe vazaha koa izy manao fanafody koa. Pira satria te anakarena. Satria te anakarena ny vazaha. Be dia be ny miditra amin'ny occultisme, franc-maçonnerie. Ka tsika tsy mandeha tsony amin'ny zavatra ireny resadresaka. Misy mbola mibazy ihany zany. Efa fahazazana ara-panahy reny, tokony fahelantsika. Ianona nanao an'izao ana, izao reny daholo lasa ny fampamisaviana reny mpamosavy. Ahatonga anao tsy fantoka amin'ny Jesosy fa hiady lava. Halleluja. Dia nanambara amin'izay izy amin'ny farany satria lava zay izy Toetra hivavaka atsika. Rehefa feno afo io trano misy atsika io tsy afaka mipetraka ao le mpamosavy. Tsy afaka mihitsy. Tsy afaka anao ninninina izy. Dia ny manaraka ny teny izy ny amin'ny mahazava-dehibe ny batisa. Satria hitantsika hoe nisy magicien ihany koa natao batisa. Zafady. Nisy magicien ihany koa anao spectacle tao amin'ny katolika. École catholique angamba, école catholique. Dia ile izy iraka anao mission zany le io magicien io anao batisa azy voalohany. Hitantsika izy natao batisa. Dia hitantsika le satana pakataka ny satana. Zao izy ianao tonga nouvelle créature. Le zavatra ataotsika ato amin'ny Baiboly ihany ny alainy fa avadikany. Misy hery zany ny batisa. Izay ataoko ny batisa anjaza tsy batisa zany. Batisa ny olon-dehibe ny batisa. Ajoboka anaty rano be. Halleluja. Izay no batisa ara-dalàna eo anatin'Andriamanitra. Ary nanazava izy samy hafa ho izy. Ny tafiany devolony olona vita batisa ho izy sy ny tsy vita batisa. Satria misy hery hafa mitsy anao vita batisa amin'ny rano be ka tena hafa. Toy izay anao le mbola tsy vita batisa teo. Satria mbola tsy nanaraka ny règle araka ny tenin'Andriamanitra ianao. Ary eo tonga olom-baovao. Jereo zay ihany koa ny ampiasainy ty magicien ty hoe zao anao tonga olom-baovao. Misy olona naniraka anafa aza mitady alalany anarany ianao. Izy amin'io mbola amin'ny école primaire angamba tamin'io. Niditra amin'ny école secondaire izy tonga indray mandeha le magicien. Anao mission.
Hitatsika ny za mialatiny tsy manenjika fiangonana fa ny marina tsy maintsy ambara. Ny katolika tsy fiangonana. Tsy fiangonana ny katolika. Nisy fotoana tamin'izay voalohana indraindray voalohany nanomboako nanao eny fanan'olon-tena tamin'izay fa nanomboka nentin'ny tompony torany momba ny hoe sary vongana, sary maso Maria tsy azo andoliana, tsy azo ivavahana. Be dia be ny namako ny menimenina. Ahoana manenjika katolika, fivavahana inona koa ty, inona ohatry zao manenjika katolika. Tsisy manenjika fiangonana io. Tsy manenjika fiangonana. Fa ny marina anafaka anao tsy andevony ota. Ny marina anafaka anao tsy andevony fahotana. Manandevo ane Satana. Aiza koa sary maso Maria andolinao. Araka anao oentsika mendalana iny azavainy hoe ny maso Maria de esprit araka ny teneny hoe any amin'ny monde de la mer, fond de la mer, any amin'ny monde Armstrong. Zay ngamba le izy nazavainy dasao ejereto. Monde mondina ny atsony anazy. Monde Armstrong, domaine marial. Any io izy no misy ny magie sainte zay ampiasain'ny katolika. Magie sainte. Aiza koa isy ny magie sainte zany. Magie dia ao anatin'ny noir. Misy ihany koa mampiasa magie noir. Zay noir anatin'ny aizana. Dia Marie statue izy de Marie Madeleine any amin'ny monde de ténèbres, any amin'ny monde marial io. Zany hoe sary vongana ilay izy amboarin'olona, fa ny esprit ao anatin'io sary vongana io de Marie Madeleine, Satana, any ambany ranomasina. Fa tsika tahako na masom-panahy tsika rehefa tsy malala tsika. Halleluja. De ny monde katolika ho izy de misy anankiroa. Ao Vatican. Vatican ho izy no monde voalohany indrindra any Lucifera io. Physiquement. Ao le misy homosexuel, miviole ny zaza mbola kely. Ny deuxième monde izy mifandray amin'io Vatican io avy any monde des ténèbres ho izy. De le monde marial mifampiankina reo. De any Santaria fiantsony anazy ny atsony anazy. Afaka ianao tsika rehefa mbola teo aloha. Santaria. Io zany mifandray amin'io Vatican io avy any monde des ténèbres mihitsy monde de Lucifer. Dia ny saint rehetra io izy ao. Ny dieu différent, petit dieu fa tsy grand dieu. Dia ao le misy Saint Masse Marie, Saint Vierge Marie, Saint ina daholo le saint de zareo isaky misy fotoana fetin'ny Saint ihany ny androany, fetin'ny Saint Charbel, fetin'ny Saint avy any monde de ténèbres le izy. De reny ataondreo sary vongana ivavahana. De diable tena hoe mamono atsika mihitsy raha fa atsika tsy malala. Teona le namako tezitra be tamin'izany. Ahoana koa miteny ny finoana, miteny ny finoana sasany. Tsy miteny ny finoana mihitsy, ny finoana raha atsika de Jesosy rery ihany. Sisy anarana finoana na raha atsika. Zay protestante, zay katolika, zay évangéliste, zay ina le fiangonana ray ty. Atiny koa le izy. Reny le fiangonana le misokatra reny. Zay zao hoe. Tsy idirantsika amin'ny lanitra mihitsy reny. Jesosy rery ihany idirantsika any. Amen. Ka rarisa fombafomba atsika rehefa vao manaraka le anarana. De reo le dieu adoreny katolika. Tsy Jesosy mihitsy. Amen. Ka aoka atsika zany hitandrina amin'ny fiangonana andehanantsika. Tsy vavahana reny. De rehefa tonga tao le magicien de hitatsika ihany koa ny spectacle zay nataony. Nahoana moa zany hoe raha ao Jesosy tsy tokony aneky magicien anao spectacle amin'ny toerana misy anao.
Tsy tokony hanaiky mihitsy raha tena an Jesosy ilay olona na le fiangonana na le toerana. Tsy azonao, tsy afaka mifangaro mihitsy Jesosy. Anomboka hisokatra masom-panahintsika lala hoe Virgin End sy ny Virgin Dala. Virgin Dala mandeha amin'izay tiany andehanana, manao izay tiany atao. Ny Virgin End sage, End sage, prudent, mitandrina, miambina. Tsy hoe mandeha amin'izay tianao na ampiatrandro olona hitanao izay tianao, izay olona hitanao eny fa ianao hitory an Jesosy. Ny rahan Jesosy ianao andehana. Alléluia. De zay le hoe tena Andriamanitra zay tiavana namanao tahaka ny tenao. De namanao daholo rehetrarehetra ty. Zao tetalôlôzy. Ka tsy zay le izy. Tsy zay. Tiavana namanao de raha misy zavatra mahazo an'io namanao io vonjenao izy. Zay le fitiavana. Na io nanao ratsy ianao, na io ny teny ratsy ianao, na mety avetanao zavatra tsy mety, hitanao zavatra favoazana, de izay le tiavana namanao tahaka ny tenao, mamonjy azy anao tsy mijery an'izay. Madio ny fonao, mangarahara ny ao anatin'ny fonao. Halleluja. Fa tsy hoe mifandroiroy etseroy ianareo. Na ny mpianatra ara tsy nifandroiroy etseroy havana. Vakitsika sanapôstely fa anaty mandinika anio tsika. Tsy niaraka ny fandroiroy fa samy nandeha nanao ny asan'ny tompo reo. Nandeha nanao ny asan'ny tompo. Satria ray amin'izao ary hitary ray. Ary amin'ny restaurant, ary amin'ny tranony anina, ndao ary mifandroiroy waiza. Mifandroiroy waiza tsika. Avy eo amin'izay rehefa miaraka, tsy miaraka andeha hanome voninahitra an'Andriamanitra amin'io. Fa miaraka ifampifosafosa, ifampiresadresaka. Ny fitiavana namana tsy izany. Ny fitiavana namanao de mifamonjy rehefa misy ny sarotra, mifamangy na ny ohabolan'ny taolontsika de ny tena zay zay mahavangivangy tiakavana. Avatiana tsy arahamonina. Tsy arahamonina. Halleluja. Amen. Minao fa mazava amintsika zay. Ten'Andriamanitra zay. De ny farany moa ny teny izy hoe inona ny tokony ataontsika zany manoloana an'ireo fahavalontsika reo. Inona ny tokony ataontsika manoloana ny mpamosavy, mpanompo samby, mpanao pisikity. Tsika anie tsy miady amin'izy ireo e. Fa le esprit ao anatiny no iadivantsika. Le fanahy ao anatiny. Satria na izy ireny mila vonjena ihany koa. Mila vonjena ihany koa izy ireny. Amen. Ka ny tokony ataontsika tsy tokony atahotra n'izy ireny tsika. Tsy tokony atahotra zany tsika. Fa mila tsika say mijoro. Itsika efa nomena ny hery ny fahefana. Raha fantatsika olona io fa mpamosavy, fantatsika olona io mpanao fanafody, tsy mila tsika mandositra azy, mivavaka ho azy. Raha fantatsika izy mikomba atsika, de tsika mitolona mitsangana mivavaka miady amin'ny fanahy ao anatiny. Fa amin'ny farany na soa izy an'olo tena ho an Jesosy, na soa izy miala satria tsy te hiala amin'ny asany ratsiny. Rehefa tsy te hiala amin'ny asany ratsiny izy, mbola manao ny fanafodiny ihany, Jesosy mihitsy no tratrehatra amin'ny fiainana. Jesosy mihitsy no iona aminy. Amen. Ka tsika efa nomena ny hery sy ny fahefana, tsika efa nomena ny fiadiana, andavoatsika, amonoatsika ny fahavalontsika ry havana. Fahefana io tsy azon'olona leneny fotsiny. Mila ositra tsika. Ositra ny fanahy masina. Ny ositra de prix à payer. Raha te azo ny ositra ny fanahy masina tsika tsy maintsy misy sakrifisy ao. Sakrifisy ry havana. Sakrifisy. Ary tsika mila délivrance ihany koa. Averiko foana zany satria misy ny fiangonana tsy manao délivrance. Na hoalanareo za averiko foana zany. Misy ny fiangonana tsy manao délivrance. Ilaina ny délivrance. Manolo tena ho an Jesosy olona io de mila atao délivrance. Mila atao délivrance.
satria ny devoly ao anatiny mifindra. Nisy fotoana raha niteny zany le devoly mifindra discussion be tam'izay raha vavy anankiray zay. Mifindra io, mifindra. Raha ianao tsy ampy finoana mifindra aminao io devoly io. Nga azo rarana fotsiny, tsy mifindra, tsy azo rarana fa ianao no mila manderaka sitrapony. Tombo mba tsy hifindra aminao le devoly. Halleluja. Tsika manao combat mandroaka devoly raha tsy miambina ianao, raha tsy mitandrina ianao, miataka ianao any izy. Ka soa tsika olona matotra ao Jesosy, ny olona matotra ny afaka hiady. Matotra miara-panahy. Fa raha anao zaza ra-panahy anao tsy aresiny Satana mihitsy, tsy aresiny Lucifera mihitsy, tsy aresiny agent de diable mihitsy. Ka zay zavatra zay mila sakrifisy tsika zanak'Andriamanitra. Sakrifisy amivavaka, sakrifisy amin'ny fifadikanana, sakrifisy mandeha araka ny fahamarinana, sakrifisy fandehanana amin'ny fahamarinana io. Sakrifisy. Halleluja. Ny fiarovanao ny lelanao io tsy anota, ny arovanao ny lelanao tsy resaka olona, ny arovanao ny lelanao io tsy teny lainga, ny arovanao ny lelanao io tsy kritika, ny arovanao ny lelanao tsy teny olona mandritra ny manomboka ny posama masoandro jusk'ariva. Sakrifisy. Sakrifisy zay. Fatahoranao Jesosy, tsy hoe fatahoranao pasteur na fatahoranao na fatahoranao mpanompon'Andriamanitra, fa fatahoranao an Jesosy. Halleluja. Amen. Ary rehefa tsika tafalatsaka anaty fahotana, tonga de mibebaka aingana. Nisy zavatra hitanao tsy nentina ny tontolo andro, tonga de mibeba. Aza miandry fotoana. Amen. Satria tsika efa tsy anatin'ny PC, ohatra hoe tena hoe azy nangalatra namon'olona, jangajanga, fa le fahotana madinidinika. Reny eo foana fandrian'ny devoly atsika ary mila mba tsy hiverimberina atsika amin'izay. Halleluja. Ka zay zany ny fijarovam-belona hoe narahantsika teo tapany faharoa, tapany fahatelo amin'ny lakamisy. Ho hitantsika maro ny révélation ho azontsika, maro ny révélation manomboka ho fatatsika ny amin'ny fahamarinana ny fanarahantsika an Jesosy. De mila mitandrina atsika amin'ny alehantsika rehetra, amin'ny resaka hoe raha misy miteny amintsika hoe trop loatra ny vavaka ataontsika de aza manaiky ry havana toy izy ny dianao, satria niakatra any an-danitra tsisy an'izany, tsisy olo matoritory. Marina mila tsika manao repos, afaka matoritra adiny 2 adiny 3, normal zay adiny 2 adiny 3. Raha mihoatra an'izay tsika adiny 4 adiny 5 adiny 9 efa manontany an Jesosy ianao fa tsy normal. Halleluja. Ny olona mahery mivavaka manositra Jesosy. Manositra anao Jesosy rehefa anao mahery mivavaka. Io mpaminan'Andriamanitra reo, mpanompon'Andriamanitra reo, miracle hitantsika e. Satria tsy hoe ny olona rehetra dia ho fao miracle, tsy olona rehetra dia hoe ampiasan'ny devoly, fa misy ny marina, misy ny diso. Hitantsika reo rehetra reo sy manao sakrifisy ny tenany. Halleluja. Zao tsy afaka tondrany tompo anazy zany amin'izao zavatra zao. Itaonantsika mba hanana vie intimité amin'ny Jesosy tsika. Tsy hiankina amin'izaniza tsony. Hoenareo foana manko zany averiko foana na izy fa ho feno sofintsika tsy raha manahy tsy manino. Fa mahatsara atsika zany. Halleluja. Tsy hiankina hiandry an'izaniza tsony tsika. Tsy miankina ame position ny tanana tsony tsika. Hoe miandry ny pasteur metra tanana, miandry ny pasteur andeha amin'ny firenena ry aho vao zay vao ositra. Non.
Andeha aria firenena satria tena mpaminany an'izay tena manana ositra be mihitsy tena tena mana-pouvoir be. Aleo zao andeha any. Tsy izay ry havana, ilaina le reny ilaina. Fa ianao mihitsy no mitady havan'i Jesosy azo ositra ihany koa. Fa tsy natokana ho an'izay ny ten'Andriamanitra. Tsy natokana ho an'ny mpaminany ho an'ny mpaminany ihany, tsy natokana ho an'ny pastera ihany, tsy natokana ho evangelista ihany, ho antsika rehetra. Satria vanandro farantsika zao anosorana ny fanahy masina, anosorana Jesosy ny fanomezam-pahasoavana amintsika. Ka nahoana antsika hiandry fotsiny amin'ny taona zao mandeha ary any vao tena azo ositra be. Tsy ariavana. Na ohatranao ianao mandohalika mivavaka isan'andro mitady an'i Jesosy, manositra anao Jesosy, hitako maso zany. Ka ijoroako vavolombelona. Tsy nandeha izanay iza fa ohatraniko mivavaka. Marina manaraka mpanompon'Andriamanitra atsika, manaraka fampianarana atsika, ilaitsika zany satria fampaherezana atsika samitsika. Fa ny anositra anao de Jesosy. Ny hidiranao amin'ny lanitra de sakrifisy. Samy mitondra ny ara-panahiny eo amin'ny Jesosy. Amen. Ivavaka atsika, voalohany indrindra atsika hifona amin'ny Jesosy. Angataka fifonana atsika, angataka famelan-keloka amin'ny Jesosy tsika. Amin'izay rehetra nataotsika tsy mifanaraka amin'ny sitrapony. Ianao malala, ianao mahafantatra izay rehetra voalaza tao nanandrify ianao. So de mbola zaho mbola mandeha ara-nofo be. So de zaho mbola manana toetra mialona, fialonana tsy avy amin'ny Jesosy fa avy amin'ny Satana. Lainga, fitaka, fiatsaram-belatsy. Ary eo manko le toetra ataken'ny devoly amintsika de mora aminy miditra amin'ny fiainantsika. Raha vao ireo zany no anatsika dia mora amin'ny Satana, mora amin'ny mpamosavy, mora amin'ny agent diable miditra amin'ny fiainantsika. Ka hifona atsika mba tsy hananan'ireo toetra ireo, mba ho amboaran'i Jesosy, ho diovin' Jesosy zasy ianao. Amen. De anomboka atsika andeha araka ny sitrapony. Anao zay hafaly an'i Jesosy. Satria mahafaly an'i Jesosy itsika manao ny sitrapony, mahafaly an'i Jesosy mahita atsika manaraka ny didiny. Io ny zanako fa manao ny sitrapoko izy. Zay naprière an'i Jesosy tamin'ny Joba, tsy nivadika aminy. Ka hifona atsika zany mba tsy hanana an'ireo toetra ireo, toetra ny mpamosavy ireo. Ary tsy ho ampiasain'izy ireo tsika. Tsy ataony avion handehanana. Misy zany mety tsika tsy malala ataony hariva anao entiny ataony avion, ataony soavaly. Ataony avion mandeha anao de maraina amizay anao mararirary daholo ny vatanao manontolo. Avy nataony mpamosavy avion anao amin'ny fotoana iny. Halleluja. Hifona atsika. Hifona ihany koa atsika raha tao amin'ny tsy fahalalana, satria ny tsy fahalalana ihany koa de manimba atsika. Hifona amin'ny tsy fahalalantsika. Hifona tasiana daholo le voalazany teo. Hifona ihany koa atsika ny amin'ny tsy fanarahantsika, ny fampianarana marina hatramin'izay. Ka nandeha amin'ny fampianarana tsy izy. Hifonao amin'ny Jesosy zany rehetra zany. Ianao zany malala ny ara-pananao, samy malala ny ara-panatsika. Amen. Bavaka atsika. Jesosy malalo. The Bluetooth device is ready to pair. Rehetra izay manantona anao. The Manantona anao zay Bluetooth Jesosy. device is Bebaka eto connected anaty successfully. trenao. Bebaka eto anaty trenao zay Jesosy. Hifona eto anaty trenao zay Jesosy. Mifona fa tsy mendrika izay. Mifona izay Jesosy fa maloto. Mifona izay Jesosy fa tsy mendrika na ny antso ny anaranao. Manota zay Jesosy. Miovaova zay Jesosy. Mivadibadika zay Jesosy. Mifona eto anaty trenao. Mifona amin'ny toetranay. Mifona amin'ny tsy fahamendrehanay. Mifona zay Dada malalo. Mifona zay Jesosy.
Mamindrafo aminay. Mamindrafo aminay. Mamindrafo Jesosy. Mifona ho an'ny tenako a Jesosy. Mifona Jesosy ny tsy fankatoavako ny teninao tamin'ny tsy fahalalako Jesosy. Ka nandehanako araka ny fampianarana tsy izy. Andehanako ny fampianarana araka ny tany, ny fitiavana ny zavatra ny tany. Jesosy mifona. Raha nandeha tany amin'ny fiangonana ka ny problème ny antony nandehanako fa tsy nandeha nitady ianao, tsy nanome voninahitra anao. Mifona Jesosy. Mifona eto anaty anao. Mifona dada malalo. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mifona ihany koa Jesosy malalo. Ny amin'ny toetra ratsiko rehetra Jesosy. Mifona Jesosy amin'ny toetra ratsiko rehetra Jesosy. Ny fialonana, ny avinavina, fiatsaram-belatsy, tsy fitiavana, fankalana, ny valifaty, ny tsy fiantrana, ny olona sahira, ny olona anatin'ny problème. Mifona Jesosy. Mifona eto anaty anao. Ny avinavina izay manjaka ao anatinay. Mifona izay Jesosy. Mifona eto anaty anao. Mifona ianao, mifona amin'ny Jesosy. Miteny, mila mifona zany mila miteny. Mila miteny. Mila miteny. Jesosy mifona. Mifona eto anaty anao. Mifona eto anaty anao. Mifona Jesosy. Ny amin'ny lainga rehetra ny teneniko, ny amin'ny fijeriko maloto. Mifona eto anaty anao. Mifona Jesosy ny ao anatin'ny foko. Ny foko feno fiatsaram-belatsy, feno tsy fitiavana. Mifona Jesosy. Mifona Jesosy. Mifona Jesosy. Mifona Jesosy. Ny amin'ny fandrenesako, raha ny enteny tsy izy fampianarana tsy izy. Mibebaka eto anaty anao. Mibebaka eto anaty anao. Mibebaka Jesosy. Mifona Jesosy. Ny amin'ny feritreretako maloto. Mifona Jesosy. Mifona eto anaty anao Jesosy. Mifona Jesosy. Mifona zay. Ndreto zay Jesosy manantona anao, mivavay anao, mibebay anao satria mbola tiany Jesosy tsika aheny ny fijorovam-bela, aheny ny teniny mba ahafahantsika mamindra, ahafahantsika miova. Halleluja. Jesosy mifona izay. Mifona izay dado. Mifona Tompo ny amin'ny tsy fahalalana. Fo ianao ringana ny oloko noho ny tsy fahalalany. Ringana ny oloko noho ny tsy fahalalany Jesosy. Fa androany zay dia nampahafantarinao ny marina. Androany zay nampanalanao zava-miafina Jesosy. Mifona dado. Mifona Jesosy. Mifona dada malala. Mamindrafo Jesosy. Mifona dado. Ny amin'izay rehetra naleha an-tongotry. Fanao amin'ny Jesosy rehetra naleha an-tongotry atsika. Amin'ny toerana tsy nakasitrahany Jesosy nefa nanleha atsika. Mila bebatsika zany. Jesosy mifona eto anaty anao. Amin'ny toerana rehetra nalehako. Ny toerana tsy nanome voninahitra anao. Na ny anatin'ny tranon'olona, na ny anatin'ny trano, na amin'ny fety, naiza. Mifona Jesosy. Ny programa tsy avy aminao. Ny tanterako. Mifona Jesosy. Mifona Jesosy. Mifona eto anaty anao. Mamindrafo dado. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Ny fandehananay tsy araka sitraponao amin'ny toerana tsy nanome voninahitra anao. Mifona Jesosy. Fona Jesosy. Fonatsika amin'ny fisainantsika. Fonao amin'ny Jesosy ny fisainanao. Satria ny fisainantsika rehefa tsy avy amin'ny Jesosy dia maka amin'ny fisainan'ny Satana tsika. Lasa le fisainan'ny Satana no arahantsika. Hitantsika le fijorovam-volombela teo. Ny saintsaina izy ny anarana nefa anarana tsy avy amin'ny Jesosy fa avy amin'ny Satana. Ibebaka fonao amin'ny Jesosy ny fisainana maloto rehetra. Jesosy mifona amin'ny fisainako a Jesosy. Mifona amin'ny fisainako maloto a Jesosy. Maloto ny fisainako. Maloto ny fisainako. Tsy mendrika ny fisainako. Mifona mibebaka. Mifona mibebaka. Mibebaka Jesosy. Maloto ny fisainako. Maloto ny fisainako. Maloto ny fisainako Jesosy. Tsy ovy ny fisainako. Esory ny fisainana rehetra tsy avy aminao. Esory ny fisainana rehetra tsy avy aminao Jesosy. Ongoto Jesosy. Ka manomboka zao zay. Dia fisainana madio Jesosy. Fisainana madio dada malalo. Fisainana madio Jesosy. Halleluja. Ifona tsika amin'ny lelantsika. Amin'ny lelantsika io. Zay rehetra ny tenentsika. Halleluja. Jesosy malalo.
mbola mifony eto anaty anao ny amty lelako ty Jesosy ty ovy ny lelako ty ovy ny lelako Jesosy sasao ny lelako Jesosy o lela marina o lela masina iala ny lela mandainga ny lela ty fosafosa ny lela ty mitsikera ny lela miavinavina esoro Jesosy ny venna ny lela ny mena rana rehetra amin'ny lelanay io ongoto Jesosy ty ovy ny lelanay Jesosy mifony izay Jesosy mifony izay tompo amboaro izay Jesosy amboaro io lelanay Jesosy satria kely indrindra io nefa amin'io no anotanay amin'io no matafalatsaka anay koa mifona Jesosy mifona dado mifona Jesosy mifona dado haleluya haleluya mifona atsika ny am'izay nataony ty tanatsika ty enao malala enao mafantatra ina natao amin'ny tananao ny tananao malaky miantsola raha vao misy zavatra miseo de lasa ianao efa miantsola ibebao am Jesosy zany fa malaky io tananao io azakazaka anao ratsy nefa io tananao io asandratra ao any am Jesosy ty tanatsika ty maka zavatra tsy atsika ibebatsika eto anaty an Jesosy alleluia Jesosy mbola mifony eto anaty anao sotra Jesosy fa miteny fony anao mifona Jesosy mifona am'izay rehetra nataony ty tanako ty mifona Jesosy mamdrafo Jesosy raha nalako Jesosy nalako ty tanako ty iapanga olona malaky ty tanako ty iresaka olona malaky ty tanako ty iantso telefona anaratsy olona mifona Jesosy mifona eto anaty anao mifona raha ny zavatra nalaiko tsy avy aminao mifona dado mifona eto anaty anao mifona eto anaty anao mibebaka eto anaty anao mamindrafo Jesosy mamindrafo Jesosy mamindrafo Jesosy mifona dado tsy mendrika Jesosy mifona amty tananay ty maloto ny tananay maloto ny tananay feno loto ny tananay ty ovy ny tananay ty ovy Jesosy sasao Jesosy sasao Jesosy adio tanteraka eo analohanao adio tanteraka ny tananay Jesosy raisy Jesosy ny fifonana entinay raisy Jesosy ny fifonana entinay trehanao tompo mifona ihany koa zay amin'ny masonay am'izay nijereny io masonay io satria na io masonay io Jesosy de manao zavatra tsy mety manao zavatra tsy mety amin'ny fomba fijerinay ka mifona Jesosy nijery zavapona ny masonay tsy namaky ny teninao tsy nandinika ny teninao fa lasa zay Jesosy malaky mijery zavatra hafa tsy manome vonatra anao ny masonay Jesosy maloto ny masonay ka ifonana eto anaty anao mijery ny zavatra mitanjatanjaka rehetra ifonako eto anaty anao nandalo tamin'io masoko io na tamin'ny alalan'ny telefona na tamin'ny alalan'ny zany voka ka nahita zavatra olona mitanjaka Jesosy mifona ty ovy ny masoko Jesosy mifona eto anaty anao ihany koa ny amin'ny sofonay ny amin'ny sofotsika fonao am Jesosy ny teny rehetra henonao misy ny teny tena ataony Satana anindrona ny fonao io ampidiriny amin'ny sofonao io anindrona anao zany rehetrarehetra zany plan Satana atonga ny sofonao aloto izay mahatonga atsika mitandrina na ny olona mandefa mesazy amintsika na ny olona miresaka amintsika mitandrina amin'ny sofontsika io satria mandoto atsika ny tanjony Satana de ny atafalatsaka atsika foana ka am'izay fotoana zay heninao amin'ny sofonao le teny lasa mandratra ny fonao haleluya ka arovo ny sofonao raha efa nisy teny tafiditra de andaotsika ibebaka ifona na mpampiasa atsika zany misy ny teny mavesatra entsika misy ny teny entsika ifonao ry havana mbola andro ny famindrapo atsika mbola mamindra fo amintsika Jesosy mbola vonana dio atsika izy ho diovina satria tsy sitrapotsika le izy tsy sitrapotsika miantsoa am Jesosy anao vonjeo Jesosy afao a Jesosy mba tsy ho teny ratsy foana hoeniko amty sofiko ty Jesosy mifonay anao haleluya
Jesosy mifona eto anaty ainao, mifona Jesosy, mifona amin'ity sofiko ty Jesosy, zay rehetra teniny renesy sofiko tafiditra amin'ny sofiko tiavy aminao Jesosy, maro tokony velam-pandrika atao Satana alavo anay Jesosy, ka mifona izay, mifona Jesosy, mifona amin'ny sofiko, Jehovah sofiko, fampianarana tizy rehetra, ny teny mavesatra rehetra, ny teny latsalatsa, ny teny tondra fanafitohinana, tafiditra amin'ny sofina eo, mifona Jesosy, fona Jesosy, fona zay tompo, mamindrafo Jesosy, mamindrafo dado amin'ny zanakao, mamindrafo aminay dado, Jehovah izay, afao zay amin'ny loto Jesosy, afao zay Jesosy fa teo afaka, afao zay Jesosy malalo, enoy Jesosy amin'ny fibebanay, enoy Jesosy, halleluja. Mba hovavaka fibebana hiakatrany aminao Jesosy, hoenonao ny fitarainana, ny antsoantsonay zay mitady anao, hanadio anay, hanasa anay, mba andehananay araka ny sitraponao Jesosy, ty ovo ny tenanay Jesosy, ty ovo ny tenanay Jesosy, satria zay ny tempolinao, zay no tempolinao, halleluja. Amen, amen. Amin'izao fotoana zao tsika orenontsika ny péché rehetra zay nataontsika, zany hoe lavitsika manomboka zao, mba tsy handeha araka an'izay tsontsika, tsy hanaiko ampiasainy devoly tsony, mba kitsika atao amin'ny oabolana toko fahenina, oabolana toko fahenina, andiny fahena amby folo, apetraka ny fanahy masina atao anatiko. Fakitsika oabolana toko fahenina, andiny fa enina ambin'ny folo, de orenensetsika tsirairay reo, ho lavitsika tsirairay, ho lavitsika mba tsy hanjaka amintsika tsony, satria tsika mila mandamy izy mba hoeniny Satana, hoeniny mihitsy hoe mandazy tsika, halleluja. Vakiko aminarantsosy andiny fa enina ambin'ny folo, izao hoenina izao no halan'ny tompo, ny fito no ataony ho fahavetavetana, ny maso miavonavona, ny lela mandainga, ary ny tanana mandatsadra marina, ny fo mamorotsain-dratsy, ny tongotra malaky miazakazaka anao ratsy, ny mamoaka lainga ho vavolombelona tsy marina, ary ny mamafy ady ao amin'ny rahalahina ny rahavafiny. Reo zany ho raisitsika tsirairay de ho lavitsika eto anatreny anjelin'Andriamanitra, ary eo ihany koa ilay mpiapanga, hoeniny mihitsy hoe nanday ianao, halleluja, lavo riavana, lavitra ampiasaintsony ianao, amen. Ny maso, satria maso teneny voalohany eo, ny maso zany lavitsika, halleluja, lavitsika zany hoe tsy ho ampiasainy izy ireo tsony ny masotsika, halleluja. Jesosy malalo, eto zay Jesosy, eto anatrehanao, eto manoloana anao zay Jesosy amin'izao fotoana zao, manoloana ny anjelinao, manoloana Jesosy ny anjelinao zay Jesosy, eto zay Jesosy manoloana ny seza fiandriananao, de manohitra ary manda ny fahotana rehetra, ny asan'ny devoly rehetra zay mapiasa anay, mahatonga anay Jesosy malalo tafalatsaka amin'ny fahotana, mahatonga anay tafalatsaka amin'ny fahotana, ka eto Jesosy de laviko ny fampiasan'ny Satana ny masoko eo, laviko amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo, misaraka amiko ny maso miavonavona, misaraka amiko ny maso miavonavona, manomboka amin'ity androandroany ity, miala ho masoko zany, miala ho masoko zany, halleluja. Tsy manan-kery, tsy mampiasa ny ho masoko itsony ianareo, tsy mampiasa ny ho masoko itsony ianareo, ny masoko dia atao hibantsina an Jesosy, ny masoko dia atao mihevonahitra an Jesosy, ny masoko dia atao andinika ny tenin'Andriamanitra, halleluja. Manaraka, ina ny teniny manaraka, mila lavitsika, ny lela mandainga, ho lavitsika ihany koa ny amin'ny lelantsika zay mbola ampiasainy, halleluja.
io lelantsika no ampiasainy Satana satria io ao manko tsika no miteny avy ao amin'io ny teny alohantsika na io mamono atsika na io mamelona atsika ka tena hoe teny mitsika ny Jesosy misaraka amiko ty tena sara ao amiko tanteraka hoe mba tsy ampiasainy devolontsony ny lelako. Halleluja. Jesosy malalo eto Jesosy eto alohanao manoloana seza fiandehananao manoloana ny anjelinao manoloana ny mpanomponao Jesosy malalo misaraka amiko ny lela mandainga manomboka amin'ity androany ity misaraka amiko ny lela mandainga ny lela mifosafosa ny lela mitsikera ny lela ao anatiny tsy fahamarinana miteniteny foana Jesosy misaraka amiko tsy ampiasainy Satana tsony lelako tsy ampiasainy Satana tsony ny lelako ka omadio anatrehanao ny lelako Jesosy omadio anatrehanao ny lelako Jesosy malalo. Halleluja. Manaraka ho lavintsika ihany koa tena ataova mifonao tena mifony ny tanana mandatsadra marina zay voalaza efa nibebatsika teo daholo zany reo de reo le tena hoe lavintsika satria reo ny tenatsika reo le tempolitsika reo voalaza reo le tempolo mifanahy masina ka ho lavintsika ny tanana mandatsadra ihany koa ty tanatsika ty tsy alako tsony ianao zavatra tsy mety. Halleluja. Ho lavintsika amin'izao fotoana izao tena hoe tsy ampiasainy devolontsony ty tanatsika ty fa ny tanatsika de ataony mevonatra ny Jesosy ny tanatsika atao anandratra ho any amin'ny Jesosy asandratra atsika. Halleluja. Jesosy malalo eto zay Jesosy de misaraka Jesosy amin'ny tanana tiavy aminao ny tanana mandatsadra ny tanana malaky mitsikera malaky manao zavatra tsy mety ny tanana malaky mandray zavatra tsy ahy Jesosy misaraka amin'izany amin'ny androany ty misaraka amin'izany amin'ny androany ty misaraka amin'izany tsy ampiasainao tsony Satana ny tanako tsy ampiasainao tsony ny tanako fa Jesosy ny tanako anome vonatra ny Jesosy ny tanako. Halleluja. Manaraka ny fotsika. Halleluja. Ny foko hoe manomboka zao ny foko de ho madio fa intan'Andriamanitra zay madio am-po no mahita an'Andriamanitra zay madio am-po ka tsy ampiasainy devolontsony ny fonao sy ny foko hiditrao ny fankalana hiditrao ny valifaty hiditrao ny tsy fitiavana hiditrao ny fiatsaram-belatsy ny fialona ny avinavina friariana zany rehetra zany asan'ny Satana zany ka lavintsika amin'ity androany ity tsy an'ireo tsony ny fotsika tsy mitoetra ao tsony reo fakafaka ny fahotanareo fa Jesosy no anjaka anatin'ny fotsika. Halleluja. Jesosy malalo eto zay Jesosy de misaraka amin'ny fo ratsy rehetra ny fo mamoritsainy ratsy rehetra Jesosy misaraka amin'izany zay amin'ity androany ity misaraka amin'ny fo maloto rehetra ny fo maloto ny fialonana fiatsaram-belatsy avinavina fankalana tsy fitiavana valifaty misaraka Jesosy zay rehetra tsy voatanisana eto Jesosy de hitanao kariaba sekarababa misaraka amin'izany zay Jesosy te adio am-po zay Jesosy te hitanao zay Jesosy fa hoy ny teninao zay madio am-po no mahitanao Jesosy misaraka amin'izany zay amin'ity androany ity misaraka amin'izany zay amin'ity androany ity. Halleluja. Toizatsika ny tongotra malaky miazakazaka anao ratsy ny tongotra atsika tsy alaka andeha azakazaka marao ratsy hoe andeha foana misy ny azakazaka mandeha manakany an-tranony sasany zao ndray nataony any natandroany hitanao zao ndray koa nataony ao tongotrinao am'izay fotoana zay malaky miazakazaka anao ratsy ny lelanao am'izay fotoana zay malaky anao ratsy. Halleluja. Vao misy zavatra kely efa lasa ianao arovony tongotrinao. Amen. Misara amin'izany ianao ty tongotro ty hoe afehezo tongotro ty Jesosy na ny tenin'Andriamanitra ary milaza zany adiny ray ianao hita amin'ny tranony anankiray ady après 2 heures ianao amin'ny tranony anankiray non tsy avy amin'i Jesosy zany. Halleluja. Ka isarao zay toetra zay isarao manomboko zao hoe ty tongotro ty tsy ampiasainareo tsony tsy ampiasanareo Satana mihitsy any mampiasa an'io
Halleluja. Satria fantany fareo ny tempolon'ny fanahy masina. Jesosy malalo. Eto zay dia hisaraka Jesosy eo. Ny amin'ny tongotra rehetra tsy avy aminao Jesosy. Tsy alaky azakazaka anao ratsony ny tongotra Jesosy. Tsy alaky andehany amin'ny toerana tsy andefasanao anay. Tsy alaky Jesosy ny tongotra. Jesosy arovo ny tongotra Jesosy. Misaraka amin'ny tongotra tsy avy aminao Jesosy. Miala an'izay rehetra tsy avy aminao. Misaraka amin'ny tongotra na io Jesosy. Misaraka amin'ny tongotra io Jesosy. Halleluja. Tsy alaky azakazaka izay. Ratsy ianao miteny anay. Ratsy ianao maniraka anay. Halleluja. Sarao amin'izany zay Jesosy. Sarao Jesosy. Faoka ianao rery ihany nitarika anay. Amen, amen. Manaraka miteny ihany koa izy ny mamoaka vavolombelona mandainga. Ianao maika mitsanganao vavolombelona inga dia tena misara amin'izany ianao. Ny zavatra tsy hitanao tsy fantatrao aza miditra amin'ny zavatra tsy atononanao tsy mombanao. Rehefa tsy anao aza idirana fa lasa miditra anao ho vavolombelona mandainga. Amen. Na zavatra henao ny tantarain'olona dia lasa koa ianao mandeha. Avelao na ny tantara izy aminao aza idirana. Aza idirana, aza idirana. Halleluja. Satria tsy hitanao zany tsy fantatrao. Amen. Mitsika zanak'Andriamanitra dia tena mila mitandrina amin'ny rehetrarehetra. Rehefa zavatra hoe io namanao io na olona fantatrinao io tsy niresaka fasifasy aminao, aza asiana resaka ambadika avelao. Halleluja. Lasa miditra amin'ny zavatra tsy anao ianao. Adino Jesosy amin'izay tsika amin'izay. Jesosy malalo. Dia eto izay jombo dia mbola mangataka Jesosy ianao. Ampisaraka anay amin'izay rehetra tsy araka ny sitraponao. Ny vavolombelona inga rehetra Jesosy eo izay matora ny Satana anay. Sarao aminay izany Jesosy. Sarao aminay izany Jesosy. Sarao aminay mba tsy ho vavolombelona inga izay fa ho vavolombelona marina, vavolombelona iseho voninahitrinao, ho vavolombelona piasainao tahaka an'ireo mpianatra ao Jesosy. Izany ilaivanao anay, izany itadiavanao anay Jesosy. Fa ny vavolombelona inga tsy avy aminao, vavolombelona hitady vavolombelona ny olona, hitady sitraka avy amin'olona. Sarao aminay izany Jesosy. Sarao aminay izany Jesosy malalo. Alaviro anay Jesosy. Alaviro mba tsy hiditra amin'izay rehetra tsy manandrify anay izay tombo. Faoka ianao no vavolombelona, ianao no torinay, ianao no ambaranay, ianao no torinay. Izany Jesosy. Izany no tadiavinay. Halleluja. Halleluja. Farany dia niady misara amin'izany ianao. Raha olona tiady tsy avy amin'ny Jesosy, avy amin'ny Satana. Satria tompony ady dia Satana. Tompony ady dia Satana. Ka isaraka amin'izany tsika. Isaraka amin'izany. Mba ho vehivavy lehilahy marina. Ho vehivavy lehilahy matotra. Halleluja. Jesosy malalo. Eto izay jombo malalo dia mbola misaraka amin'ny adiady rehetra. Ny adiady am-piangonana, ny adiady sampiravavy, ny adiady sampiraitam-po, ny ady mpiara-manompo, mpiara-miasa, misy ady tafiditra foana. Sarao aminay izany Jesosy. Ary raha misy olona mpitady resaka, raha misy olona mpitondra ady, mitondra resaka mpiady, sarao aminay izany olona izany. Sarao aminay Jesosy. Sarao aminay izay rehetra tsy avy aminao. Sarao Jesosy. Na any amin'ny toeram-piasana, na any amin'ny toeram-piangonana, na any amin'ny groupe, sarao aminay Jesosy. Izay rehetra mitondra ady, ampikorotana, sarao aminay Jesosy. Satria ianao dia niantso anay hifankaty. Izany izy ianao no lazainao hoe mpianatro. Tenareo mifankaty. Aoka izany no hita aminay Jesosy malalo. Halleluja. Halleluja. Sotra Jesosy. Sotra Jesosy. Amen, amen. Sotra ny tompontsika. Amin'izay fisarahantsika amin'ny fahotana rehetrarehetra zay. Dia manomboka izao. Mandeha amin'ny fahamarinana antsika. Manomboka izao tsika. Manao ny marina. Satria efa nisaraka amin'ireo ianao.
Haleluya. Itra mifangatana ny rano Jesosy tika, angataka ny rano Jesosy tika, anadio atsika, anadio ny tenatsika rehetrarehetra, angatao ny rano Jesosy ry havana, angatao anadio anao ny rano Jesosy ry anao afaka manadio ny tenatsika rehetrarehetra zay ny noentintsika teo satria tsika ny tempon'ny fanahy masina, ireo ihany koa noentintsika raka nataontsika omaly ho diovin Jesosy amin'ny rano, diovitsika amin'ny rano. Haleluya. Satria ny rano Jesosy no manadio sy hero atsika. Haleluya. Jesosy malalo, mbola mangataka ny ranao zay, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy manadio anay, ny ranao Jesosy manasa anay, ny ranao Jesosy manasa anay, ny ranao Jesosy manadio anay, ny ranao Jesosy amin'izao fotoana izao. Antsointsika ny rano Jesosy anadio ny fisainantsika voalohany indrindra. Ny ranao Jesosy anadio ny fisainako, ny ranao Jesosy anadio ny fisainako, ny ranao Jesosy anadio ny fisainako, ny ranao Jesosy mikorina amin'izao fotoana izao. Antsoy azavela la tsy madio ny fisainanao, angatsakatsaka, tsisy fisainana ratsy tsy mitafiditra ao, zay vao madio ny fisainanao. Haleluya. Tsisy fisainana nizaniza tsony amin'io fisainanao io. Mikosantre any amin'ny Jesosy ianao, zay le fisainana madio. Mikosantre amin'ny tenin'Andriamanitra, mikosantre amin'ny tombony ara-panahinao. Karababa, diovy amin'ny rano Jesosy ry havana, diovy amin'ny rano Jesosy ny fisainanao. Efa nanday ianao teo, nanday tsy ho ampiasain'ny Satana tsony. Jesosy diovy amin'ny rano ny fisainanay, diovy amin'ny rano ny fisainanay, diovy amin'ny rano Jesosy, satria ny rano rery ihany manadio ny fisainanay, manadio ny fisainanay. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, manadio ny fisainako. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, manadio ny fisainako. Atsoy ny rano Jesosy, atsoy anadio ny fisainanao, anadio ny fisainanao. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, manadio ny fisainako. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy tsy ampiasain'ny Satana tsony ny fisainako, tsy ampiasain'ny mpamosavy tsony ny fisainako. Diovy amin'ny rano Jesosy, diovy amin'ny rano Jesosy ny fisainako, diovy amin'ny rano, diovy amin'ny rano, diovy amin'ny rano, diovy amin'ny rano ny fisainako, diovy amin'ny rano ny fisainako, diovy amin'ny rano, diovy amin'ny rano, diovy amin'ny rano, diovy amin'ny rano. Ny rano Jesosy, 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 ny rano Jesosy manadio ny fisainako, manadio ny fisainako. Ny rano Jesosy, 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 ny rano Jesosy manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, manadio ny fisainako. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, manadio ny fisainako. Ny rano Jesosy, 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 ny rano Jesosy manadio ny fisainako, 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 manadio ny fisainako. Haleluya. Amin'izao fotoana izao tsika hitra mifotsika, ny fonao diovin Jesosy amin'ny rano, ny fonao sy ny foko antsoy ny rano Jesosy anadio, angatsakatsaka ny fotsika, hiala ny toetra ratsy rehetra, ny fahatezerana zay rehetra nitonontsika rehetrarehetra teo, ho diovin Jesosy amin'ny rano zany ry havana. Haleluya. Ny rano Jesosy mitondra fanadiovana, fanafana. Ny rano Jesosy mitondra hery, ny rano Jesosy mitondra fiarovana. Haleluya. Antsoy ny rano Jesosy anadio ny fotsika io. Jesosy diovy amin'ny rano ny foko, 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 diovy amin'ny rano ny foko. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manala ny atezerana, manala ny fialonana, manala ny fiatsaram-belatsy. Ianao nanova ny foko Jesosy, mbola manovana ihany ianao hatrany hatrany. Diovy amin'ny rano Jesosy, diovy amin'ny rano ny foko, diovy amin'ny rano ny foko, diovy amin'ny rano ny foko, diovy amin'ny rano, diovy
amin'ny rano, diovy amin'ny rano, diovy amin'ny rano, diovy amin'ny rano ny foko Jesosy, ny rano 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 Jesosy, diovy, atsoy, satria ny rano Jesosy irery ihany manadio antsika ry havana, ny rano Jesosy irery ihany. Halleluja. Ny rano Jesosy manadio ny foko, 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 ny rano dada malalo, ny rano Jesosy anadio anay, anasa anay. Alohan'ny idiran'ny fanahy masina ry havana, ny rano Jesosy tsy maintsy mameno manadio atsika, say vao idina ny fanahy masina. Satria miaraka foana reo, miaraka foana ny tenin'Andriamanitra, ny rano Jesosy dia ny fanahy masina. Halleluja. Ko angatao ny rano Jesosy anadio anao tanteraka, diova amin'ny rano Jesosy ny foko, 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 diova amin'ny rano Jesosy. Iala ny fanafitohina rehetra, iala ny fatezerana, iala Jesosy ny ratrapo, ny alahelo rehetra, ny valifaty rehetra, angatao ny rano Jesosy manala ny rehetra zany, tsy any amin'ny dokotera mihitsy, tsy fanafody mihitsy, fa Jesosy no manome fo madio ry havana, Jesosy no manome fo madio. Jesosy diovy amin'ny rano ny foko, diovy amin'ny rano ny foko, diovy amin'ny rano ny foko, diovy amin'ny rano ny foko. Hitanao fa rehefa feno rano Jesosy ianao manadio anio, tsy ho mora tafitohina tsony ianao na tonga ny teny. Ho hitanao fa tsy mora tezitra tsony ianao, ho hitanao fa tsy tsony le fialonana. Ny rano Jesosy ry havana, ny rano Jesosy. Halleluja. Ny rano Jesosy manadio ny foko, ny rano Jesosy manadio tanteraka ny foko io, ny rano Jesosy manadio ny foko io, ny rano Jesosy, lay rano marina, lay rano masina, manadio ny foko, manadio ny foko, manadio ny foko, manasa ny foko, manasa ny foko, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio ny foko, manadio ny foko. Iala ny loto rehetra, o meu fo madio zay Jesosy, meu fo madio zay Jesosy. Iala ny fo maloto, iala ny fo maloto, iala ny fo maloto, iala ny fo maloto, iala ny fo maloto. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio ny foko, manadio ny foko, ny rano Jesosy. Na ny fahavaloko tiaviko, na makahala ho tiaviko, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio ny foko, manadio ny foko, manasa ny foko, manasa ny foko, manasa ny foko. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio ny foko, manadio ny foko, manadio ny foko, manasa ny foko, manasa ny foko. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manala ny pentina, manala ny tasy amin'ny foko io. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy. Halleluja, halleluja, halleluja. Ho diovitsika amin'ny rano Jesosy ny lelantsika amin'izao fotoana izao. Ny lelantsika ry havana, tena mila ny rano Jesosy, mila daholo ny tenantsika, fa io lelantsika io miadia vatra ianao. Ny fo ny lela amin'ny fisainana, miadia vatra ianao amin'ny lelanao io. Halleluja. Hitantsika fijombelona za tsy nalala, satria zany fiainako teo aloha, zany fiainako efa teo aloha tsy menatra an'izany tsony, satria fanalambarako an'i Satana tao anatin'ny fijangajangana, tao anatin'ny fivarotan-tena, fa zavatra efa lasa zany. Itsika miteny dia fanalambaraka an'i Satana, fa raha fahotanao takotakonanao menatra ianao miteny, mbola falifaly Satana mahita anao amin'izay fotoana izay. Amen. Fa eto tsisy anome chance an'i Satana mihitsy eto, tsisy anome chance azy mihitsy eto. Halleluja. Fa ny marina dia ambara, ary ny marina no anafaka atsika tsy ho andevo ny ota. Halleluja. Tsy ho andevo ny fahotana atsika. Amen. Dia tao anatin'izay le lehilahy niarahako zao tsy nalala, satria zaho mbola tsy nalala, tsy nafantatra. Fa fiainan'izao tontolo zao dia manakitaka ny olona rehetra. Dia vita ny zavatra, dia nalainy le kapoty,
Azafady vao miteny zaza miteny marina amizay fatatsika azotsika tsara izy. Nalainy le kapoty nentiny. Ataonao inona ho iny? Misy levako azy de omeme izy de lasa. De teny mateny foana voatra zany foana ny fiainako teny. Rehefa afaka nafahan Jesosy aho dia tamin'izay fotoana zay ny teny ny tompo hoe ny lelanao izy, ny ranonivinao no nalainy izy ireo ny ranonivinao. Tonga de tsaroko tamin'ny olona nerako iny lehilahy ina izay nitondra aniny kapoty iny. Tonga de tanatsaiko zany, tonga de fantatra inona ambaran Jesosy. Eno i Jesosy, ny ranonivinao no nalainy, ny kapotireny. Iza no nafaka na amizay zany. Dika zany ny lelako zany no prisonnier izy ireo, enchaîné izy ireo. Amen. Jesosy rery no afaka nafaka atsika ry havana. Tamizay délivrance ny hitako naseho tompo ana voalohany de anatin'ny nofy mavesatra be le lelako. De sarany mahazo hera menjosy hera akan'le zavatra mipakotra amin'ny lelako, manongotra an'le izy, manongotra an'le izy. De eniko le feony teny mbola mila délivrance de mandeha anao rehefa taitra amizay zany aho. Hitako faharoa de nitako omaly, safako omaly iny. Maheno fofona aloha za, fofona zany maimbo. De le lelako sarany misy zavatra mipako amin'ny lelako. Nanala an'le izy ndray, nanala an'le izy. Halleluja. Taitra rehefa avy eo. Zay zay no le zavatra faharoa ny tenenin Jesosy. Ka itsika zany arakaraky ny anatona atsika ny Jesosy no délivrer Jesosy atsika. Am'izao vanandro tsika zao tsy mila za tsy mandapa Antompon'Andriamanitra ho aho, fa itsika mitady an Jesosy, afao a Jesosy, afao a Jesosy. Jesosy mitsy tonga manafaka atsika, manala atsika ny prison ny Satana. Zay fijorovambelona hitantsika teo. Halleluja. Arakaraka ny fifandraisanao amin'ny Jesosy. Ka angataka ny rano Jesosy tsika, anadiovany Jesosy ny lelantsika, ho dioviny amin'ny rany, ho sasany amin'ny rany. Halleluja. Miantsotsoa mihitsy anao fa azotsika taraina na Jesosy io. Minao fa tsy hitovy ka daholo tsika, fa samy manana ny ka tsika. Jesosy malalo, mangataka ny ranao zay, mangataka ny ranao zay, ny ranao Jesosy, anadio ny lelako, anadio ny lelako, anadio ny lelako, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, anadio ny lelako, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, anasa ny lelako io, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, anala ny tsisy rehetra, anala ny teny tsy avy aminao rehetra, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ka tsy atafalatsaka na itsony amin'ny fahotana, ny ranao Jesosy, anadio ny lelana io, anadio ny lelako, ny ran Jesosy, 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 manadio ny lelako, manasa ny lelako, ny ran Jesosy, ny ran Jesosy, ny ran Jesosy, manadio ny lelako, manadio ny lelako, manadio ny lelako, ny ran Jesosy, ny ran Jesosy, ny ran zanak'ondry, ny ran Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao ny lelako, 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 diovy amin'ny ranao, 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 sasao amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao, ny ranao Jesosy, manadio ny lelako, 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 ny ran Jesosy, ny ran Jesosy, ny ran Jesosy, ny ran Jesosy, manadio ny lelako, manadio ny lelako, manadio ny lelako, manasa ny lelako, manasa ny lelako, manasa ny lelako,
manasan lelako, manasan lelako, nirante sose, nirante sose, nirante sose, nirante sose, manatuni lelako, manatuni lelako, manasan lelako, nirante sose, nirante sose, nirante sose, nirante sose, manalan fatu tareta, manalan senareta, nirante sose, nirante sose, nirante sose, manalan kritika reta, manalan fusa reta, manalan langa reta, nirante sose, nirante sose, nirante sose, manatuni lelako, manasan lelako, manasan lelako, manasan lelako, manatuni lelako, manatuni lelako, nirante sose, nirante sose, nirante sose, nirante sose, niransana kunji, nirante sose, nirante sose, manatuni lelako, manatuni lelako, manasan lelako, manasan lelako, nirano te sosa, nirano te sosa, nirano te sosa, nirano te sosa. Yera baba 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 baba. Yera la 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 la. Nirano te sosa, nirano te sosa. Hatsi nirante sosa, hatsi nirante sosa. Kanya basiara baba. Oria basiara baba baba baba. Yera da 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 da. Nirano te sosa. Ari basiara baba. Nirano te sosa mana tiwana. Nirano te sosa, nirano reriad manafaka na te sosa. Nirano reriad te sosa, nirano reriad. Nirano reriad na dambalado. Nirano reriad manafaka rem fatram senareta. Nirano te sosa, nirano masna, nirano marna. Manatuni lelako, manasani lelako, manasani lelako. Hallelujah, hallelujah. Amzoftozotika. Ni softika wentika mjesos udiuven ni softika into mjesos udiuven amran. Hallelujah. Ni rano Jesus mana tuni sofko ni sofko Jesus udiuven rano ni tendre yeta ta fita mni sofna Jesus nyakavi nyakafana udiuven rano Jesus ni rano mikurina msofko mikurina nato sofko mialan buton reta se manaka nan sofna tandren feuno manaka nan sofna tandren feuno tandre revelation vemno ni rano Jesus manala tizreta msofko manala tizreta msofko ni rante sauce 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 rante sauce ni rante sauce mana tuni sofko akavia kavana ni rante sauce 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 mana tuni sofko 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 ni rante sauce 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 ni ransana kont ni rante sauce mana tuni sofko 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 ni rante sauce ni rante sauce ni rante sauce mana tuni sofko mana tuni sofko ni rante sauce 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 mana tuni sofko akavia kavana ni rano Jesus ni rante sauce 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 manalantasret analantasret kariya bashi kare baba horiya bashi kare bashi horiya bashi kare bashi kare baba rano Jesus yara bashi kare baba oh ya bashi kare bashi kare baba rano Jesus para tu sufco dado rano Jesus le to calvary rano Jesus para tu sufco Jesus rano tu Jesus sufna tu bazaka fapianara no bazaka tetis kleba Jesus apare batu bala Jesus ya kanda ya kuta bastika da baba rano Jesus para ti wadai oh ya bastia kare baba mastika
Ila mastika tiufu na mrani Jesus. Ila mashika na baba. Yahweh yani mastika ni mashika na baba. Papa Yahweh. Tiufu mrano Jesus. Tiufu mrano Jesus ni mastika ni yoko. Okatabushika na baba. Tiufu mrano. Etu Jesus riafa. Etu Tiu verbrate na não tem pulmasra. Tiu verbrate. Cintantun tempuli. Cintantun tempuli. Ai sica. Fabra masco Jesus. Asabano mapala il fare na jemachi tu. Asabano mapala il fare masra jemachi na sira tum kasera rota beatwa na vuta no Jesus. Oh Jesus. Mapala il fare no masri Jesus. Sante na volume ko il fare masra. Sau sente na volume. Saute na volume ko Jesus. Sem sara kam ko istume marina. Sem sara kam ko Jesus. Istume marina. C'erano figli, hai messo figli, erano entro fare mastro ya ma schiacchiare ma schiacchiare ma era ma schiacchiare era ma schiacchiare ma Sashenu kaya Sashenu Madoliatik Kata karat Jesus Aratiwa tika tatera Funa natiwa tika Jesus Rat Jesus Aratiwa naik Kore abashika na baba Rat Jesus Marasarai raro Jesus le to Calvary. Ra Jesus, ra Jesus, ra Jesus. Lei basra. Lei barra. Ra Jesus mana barna dai. Raro Jesus mana barna dai. Sereta mancheta ieta. Teu fu Jesus ramrane sopra siftoso. Sereta pandolina. Teu fu Jesus ramrane softoso. Argaba se karaba baba se karaba baba Raro Jesus Raro Jesus afafem tena dai taka na mafaza musese ni ra zera saina jewata na fafta brosara kisraeli afafun Jesus amtika yankon rane msoftozo afafun Jesus amtika kon raba se karaba ne karaba se karaba baba ni ran Jesus ki da Yeraba shekara baba shirara. Ra Jesus. Atabasaran markutano. Sen Ra Jesus manatiwa now. Ra Jesus manatiwa now baba. Karaba shekara baba. Irala Jesus manatiwa dai. Ayawa. Dios quiera baba. La noche socia que Dios quiera baba. La matia na Jesus tom tanani. Iruja kana juntana tik. Ra Jesus tom tanani. Ra Jesus tom tugtere. Ana tuni tugtatik. Ni Ra Jesus tom luani. Ana tuni luatik. Ana tuni luatik rabasa karia baba. Jesus ni rado na de fuera samlan fuera la tuni futika karaba se karaba baba. Yes kera baba siya keri basya kara baba.
Ra Jesus, send come upon us. Anala nya red tikaret. Anala nya red rankira la red. Yamas. Ibuso nyam sufna. Nyam lela. Kora baba santi. Isaseron temple. Saseron temple. Hey, raskera baba shekere. Rajesos corrida tela tigams of tosa. Corrida tela la rajesos. Corrida tela la rajesos. Oria você profite, sang de Jésus là. Sang de Jésus là. Sang de Jésus fraîche. Sang de Jésus candidat baba. Yere você caria baba. Raro Jesus. Sutuina, sututi carran Jesus amzoftoso. Sutuina Jesus. Sutuina Jesus amzoftoso. Takana de furana stam de lalfon. Isut ni rani soseno. Sutuini rani kiol basaka. Sutukuraro Jesus. Sutukuraro Jesus. Sutukuraro Jesus. Sutukuraro Jesus. Sutukuraro Jesus. Kaya masya kaya baba. Sutukuraro Jesus. Sutukuraro Jesus. Ya baba. Atabasalan rift. Anatin mapitan ran Jesus wanatno. Jesus mapitana. Naifare bas mapitan radio wanatno. Wanatno. Ra Jesus. Sutukura Jesus. Atsui. Sutukura Jesus. Koya base kana baba. Sutukura Jesus. Ya base kana baba. Oria baba se kana baba. Sutukura Jesus. Sutukurano Jesus, Atsui sutuira Jesus, Nandual cannot itakara, Sutukura Jesus, as a maturero. As a mature over Sutura Jesus, Sutukura Jesus, Tafkato de Vujan Bautata Turmas Parado, Stuira Jesus, Sutuifa Yetuis, Sutukura Jesus. Sutukura Jesus, Madaftorero Sutura Jesus, for deliverance Rosal, Fara Faro Rosal, Sutura Jesus, Rabadita Fira Detail, Sutura Jesus. Hallelujah.
Sutukurado Jesus, Sutukurado Jesus, Sutukurado Jesus, Sutukurado Jesus, Sutukurado Jesus, Sutukurado, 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 Sutukurado Jesus, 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 Sutukurado Jesus. Oh yeah, baskara baba. Uchaparo mitro na tantena non ran Jesus. Chaparo mitro na tano. Matapo mitro na tantena con ran Jesus. Matapo mitra. Karababa baba. Sutukura Jesus. Sutukura Jesus. Sutukura Jesus. Sutukura Jesus. Sutukura Jesus. Mitane na tantena. Ane na tantolana. Ane na tan vata kuretareta. Ane mrata tanok. Sutukura Jesus. Sutukura Jesus. Midna ane na tantonto. Ane mfera tonto. Ane mlualka. Ni ran Jesus. Sutukura Jesus. Mitatane mtola na mtuka. Ni ran Jesus sutuku. Sutukura Jesus. Sutukura Jesus. Ane mlamusna. Ane mlamusna. Ane mtola da musna. Ni ran Jesus. Mikurina. Mikurina. Sutukura no Jesus. Mikurina ne mlamusko. Mikurina ne mlamusko. Ni arete na reta. Ni afkaf na reta. Ni ran Jesus andura zan. Sutui. Sutukundran Jesus. Sutukundran Jesus. Sutukundran Jesus. Itunda yeru wai. Itunda faras chadada wai. Sutukundran Jesus. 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 Iralo Jesus. Iralo Jesus. Sutukundran. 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 Sutukundran Jesus. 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 Mikurina de dat. Kurina de dat. Arelatur fuk. Arelatur fuk. Arelatur fuk. Arelatur fuk. Arelatur fisano. Sutukundran Jesus. Barajur fadak. Barajur fadak. Barajuri tedok. Barajuri tedok. Barajuri feuk. Sutukundran Jesus. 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 Leirado Jesus. Leirado barda. Leirado basda. Leirado barda. Leirado basda. Sutukundran Jesus. Sutukundran Jesus. Sutukundran Jesus. Sutukundran Jesus. Sutukundran Jesus. Sutukundran Jesus. Hallelujah. Sutukundran Jesus. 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 Atsapero. Atsapero. Atsapayero. Atsapayero. Saparota saran bagurita na terano. Ira Jesus sutui fora. Sutukundran Jesus. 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 What are Sutukundran
Jesus. Sutukurado Jesus. Sutukurado Jesus. Sutukurado Jesus. God, you was good, Mama. Sutukurado Jesus. Sutukurado Jesus. Voilà, bon le sang de Jésus. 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 On a boit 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 le sang de On a boit le sang de Jésus. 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 Je bois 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 le sang de l'agneau. Je bois le sang de l'agneau. Je bois le sang de Jésus. Je bois le sang de Jésus. On a boit le sang. On a boit le sang. On a boit le sang. Jésus. Je bois le sang. On a boit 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 le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. On a boit le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. On a boit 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 le sang. Le sang, papa, qui me couvre, qui me lave, qui me protège. Voilà, voilà ça, voilà, voilà ça, qui est ma force. Voilà, voilà ça, voilà, voilà ça, voilà, voilà ça. Le sang de l'agneau, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Voilà, voilà ça, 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 voilà, voilà ça. Le sang de Jésus, le sang de Jésus. C'est le pas le sang des animaux, ce sang. C'est le pas le sang des animaux. C'est le sang pur, pureté, sainteté. Je bois le sang, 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 je bois le sang. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, je bois le sang de Jésus, je bois le sang, je bois le sang, on a boit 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 le sang, je bois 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 le sang, le sang de Jésus, mon boit le sang, mon boit le sang, mon boit le sang, mon boit le sang, surtout curado Jesus, surtout curado, baratiwa, badasai, badafakai, miarai, surtout curado, la raza la good, la Jesus, surtout curado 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 Jesus. Surtout curado Jesus, surtout curado Jesus, surtout curado Jesus. Lei raro tome a cittadina, lei raro tome a cittadina, schira mamma. Io ma schira mamma. Surtout curado Jesus. Surtout curado Jesus. Surtout curado Jesus. Surtout curado Jesus.
Sutukurara Jesus. Sutukurara Jesus. Sutukurara Jesus. Sutukurara Jesus. Sutukurara Jesus. Sutukurara Jesus. Sutukurara Jesus. Sutukurara Jesus. Sutukurara Jesus. Irada Jesus. Il délivre à la faca. Yaruda bakora basika na baba. Aturi avana Jesus. Sutui. Fada faca no délivre no Jesus. We don't feel fada fiena no. We don't feel fada. I don't deliver us no Jesus. And Africa no Jesus. Ya fat toreto. Senul bella manufa salva Jesus rediani. Jesus rediani. Yani go kira baba. Stukudano Jesus. Stukudano Jesus. Say that Africa I found that great. Say but Africa I do that great. Yario maskera baba. Stukudano Jesus. Stukudano. Ya maskera baba. Stukudano Jesus. Yaskera baba. Stukudano Jesus. Stukudano Jesus. Stukudano Jesus. Yarkada baba. Sotui fa badusta devulem sa. Badusta tizaka dra Jesus. Tizaka dra Jesus. Stukudano Jesus. Stukudano Jesus. Stukudano Jesus. Concentrez vers le Seigneur. Il a me concentré, Jesus, concentré et appelle le sang de Jésus et bois le sang de Jésus. Surtout que dans Jesus, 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 Sutukurara Jesus, Sutukurara Jesus, Sutukurara Jesus, Sutukurara Jesus, Sutukurara Jesus, Sutukurara, Lairaro Jesus Basra, Lairaro Jesus Barra, Sutukurara Jesus, Sutukurara Jesus, Sutukurara Jesus, Sutukurara Jesus, Sutukurara Jesus, alla giunite la creta, ira Jesus Sutuku, a Devna Sakaftis Reja, a Devu Sakafta Vemnoreja, Yana Tavemnoreja, ira Jesus, a Devna Sakafreta, da Fitoratic. Sentiamo Jesus. Io maschera mamma. Sutukurara Jesus, io maschera mamma. Yaria baba, Yakaria baba. So Twitter Jesus, Hanala Tizreta Waratino, Hanala, Haria Ludo Zereta Tiavim, Sustafita de Latino, Haludo Zari, Satirate Sosi, Deva Nafaka, Manafaka, Nirate Sosi, Manala Lutreta, Nirate Sosutuko, Sotukurate Sosi, Sotukura Sarakudi, Sotukurate Sosi, like Jesus Christi to Vera Sareta, Sotukurate Sosi, Yanyaba Skera Baba, Sotukurate Sosi, Rabaskera Baba, Sotukurate Sosi, Analan Fennan Menarada Letra, Analan Fennan Menarada, Analan Lutreta, Analan Sakafta, no letra Jesus, Sotukurate Sosi, Sotukurate Sosi, Yaba, Oria Baba. Sotoi, at the right Soturate Sosi, at the right Soturate Sosi, Hariaba Skera Baba, Sotukurate Sosi, Tukurate Sosi, Hatapero Maiva Fabio, Sotukurate Sosi.
Sutukurado Jesus, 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 para Judy Filco, para Judy Filco, para Judy Leraco, Sutukurado Jesus, Sutukurado Jesus, para la luto, para la tase, Sutukurado Jesus, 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 mon emboît sang, mon emboît sang, mon emboît sang, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, mon emboît sang, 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 le sang de Jésus, le sang de Jésus, on va entrer dans les dimensions, bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, le sang de Jésus, le sang de Jésus, mon emboît le sang, mon emboît le sang, mon emboît le sang, mon emboît le sang, je bois le sang, je bois le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, je bois le sang, je bois le sang, mon emboît le sang, mon emboît le sang, mon emboît le sang, mon emboît le sang, je bois le sang, je bois le sang, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, mon emboît le sang, mon emboît le sang, mon emboît le sang, je bois le sang, je bois le sang, le sang coule, le sang coule, maintenant le sang coule dans toute mon âme, mon corps, mon esprit, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, je bois le sang, je bois le sang de Jésus, le sang de Jésus, Yarabababa. Voilà le sang de Jésus coule dans mon âme, coule dans mon esprit, coule dans mon corps, le sang de Jésus, ni raro Jesus, mi curina tiaratco, mi curina fanango, mi curina fatago, mi curina fuco, mi awanatco, ni raro Jesus, mi curina, atianatco, Sotoiko, midnane vava fuko, midnane naten tanako, ni rata tanako, nyane mni fuko, nyane naten kipko, ni rante sotoiko, midnane me testareta, ni rante sotoiko, midnane mtongtra, hanem luwalka, rata tongtra, ni rante sotoko rante mitane la musna, hanem la musna, tonanda musna, rante sos mayeri, rante sos manavaka, rante sos manasitara, sotogo rante sos, appelle le sang de Jésus, poilé, c'est la vie le sang de Jésus, c'est la vie, Kerabase karababa, je bois le sang. Je bois le sang. Oh, yeah. Sutukurano tesosa. Via rufa na wadai. Via rufa dai bewa dai di rano tesosa. Mampayere dai di rano tesosa. Manafa kanai. Manasita nanai. Sutukurano tesosa. Horia basekia ya bobo. Mara bosekia la. Timanina na tempo nao. Sai miti, miana siara reta, miana lotra reta, amelana tempo reta. Sotuguraro tesoso. Sotuguraro dado. Sotuguraro tesose. Oh, c'est ma vie le sang de Jésus. Je bois le sang, le sang de l'agneau, le sang de Jésus. Je bois le sang, mon sang, ça va ouvert tout, isongata, ni sofna mikatkatreta, isongata, hitala, kida na masreta, so toinante, so sriavara, so toi,
Sotoi hanafakano mlutreta anasita na mereta na leta sutukundrano tesoso sutukundrano tesoso sutukundrano tesoso sutukundrano tesoso c'est bois les sang c'est bois les sang c'est bois les sang mon embois les sang c'est bois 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 les sang mon embois les sang mon embois les sang mon embois les sang mon embois les sang c'est bois les sang de l'agneau les sang de l'agneau c'est bois les sang c'est bois les sang c'est bois les sang et va pit comme les femmes te fourreta surtout dans tes sauces surtout dans tes sauces surtout dans tes sauces surtout dans tes sauces ni rado mayeri ni rado masra surtout dans tes sauces karabasi karababa e karabasi karababa surtout dans tes sauces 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 mana tun fanako mana tun vatako mana tun yamma kuni kor kuni espriko ni rado tes sauces surtout dans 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 tes sauces ya raba sekara baba surtout dans tes sauces on va monter dans la dimension de la prière bois le sang de Jésus bois le sang de Jésus c'est bois le sang c'est bois le sang c'est bois le sang mon embois le sang mon embois le sang mon embois le sang le sang de Jésus le sang de mon Yahweh le sang de Jésus mon embois le sang mon embois le sang mon embois le sang surtout que dans tes sauces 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 lei rado tes sauces lei rado to Calvary lei rado to Calvary lei rado to Calvary surtout que dans tes sauces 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 anafakai shanareta ni shanamtunta amtanana amni fus now mi shanna dawala matura devil ni rante sauce tu hanapataba kansan ni rante sauce hanapataba kansan kera baba surtout que dans tes sauces Tugurano ni senareta ni blockage reta toni sireu amni mastika tia yitan fnata Jesus atuga tika tisuga tan mas panatika atuga dan softika maluto ni rante sos manatiwa sadi avera so toy ku deliverance so saseno mama sakara baba so tugurano te soso so tugurano te soso so tugurano te soso so tugurano te soso lai rano te soso mayer please que le sang des animaux Miotan ran bib rano te soso am pun mayer mas nan rano te soso so tugurano los feram so tugurano la be so tugurano baby fatigue am sotten ran tesos que se confirma per la sanità so togo raro tesoso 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 so togo raro tado hera baba horia baseka baba hera so togo raro tado so togo raro tesoso que vada puede so de Jésus vada puede so de Jésus irate sosi never so tuino but African father now say and Africa if I don't nice amatura is not father ni rate sos masaka zanrate sos midnight sos makan fanaro mi deliverance fanaro karabase karababa so tuguralo tesoso so tuguralo tata so tuguralo tesoso kariaba siera rara so tuguralo tesos so tuguralo tesos so tuguralo tesoso so tuguralo tato so tuguralo tesoso so tuguralo tesoso adafaka fat patareta tesoso isala correta se ora to fat patero da adafaka tesoso bela ladrado so tuguralo tesoso so tuguralo tesoso so tuguralo tesoso so tuguralo tesoso so tuguralo tesoso
Sutukuraro Jesuso. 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 Sutukuraro Dado. Sutukuraro Jesuso. Sutukuraro Jesuso. Sutukuraro Jesuso. Sutukuraro Jesuso. Sutukuraro Jesuso. Sutukuraro Dado. Sutukuraro Jesuso. Sutukuraro Jesuso. Sutukuraro Jesus. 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 Baratiwarai, barasarai, iraro Jesus. Vikurira, atare bluare vulai, iraro Jesus. Sutukuraro, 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 lai razara kuch, lai razara kuch, lai razara kuch, lai razara kuch, sutukuraro Jesus, sutukuraro Jesus, sutukuraro Jesus, sutukuraro Jesus, lai raro Jesus, lai raro Jesus, koria basie kare baba, sutukuraro Jesus, koria basie kare, sutuyavara, sutufayetora Jesus, utaparo kurira de ratana wari, utaparo kurira de ratana. Je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang de Jésus, je bois le sang de Jésus, je bois le sang de Jésus. Comme tu sens, il y a quelque chose qui entre. Comme tu sens, il y a quelque chose qui entre. C'est comme ça. Ça va nous mettre mais ça va te mettre maintenant. Rends Jesus. Nikurina, stoi fonan ran, sutukundrano Jesus, sutukundrano Jesus, sutukundrano Jesus, sutukundrano Jesus, sutukundrano, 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 sutukundrano Jesus, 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 kia baba. Sutukurra Jesus, sutukurra Jesus, sutukurra Jesus, atapa fanane no, atapa yere no. Tena mitangana tsimtsatra mitero miantso la Jesus, utapa no mitfa utatsety ambontany no, sutukundrano Jesus, sutukundrano Jesus, sutukundrano Jesus, sutukundrano Jesus, sutukundrano Jesus, sutukundrano Jesus, sutukundrano, nifanano fantukani am Jesus, nifanano fantukani am Jesus, nifanano fandraina am Jesus, sutukundrano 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 Jesus. Manuvan fiana ku manumkuso, manuvan fiana ku manumkuso, manumkuso miuvan fiana amelala ndrano se sutuku Jesus. Kanya rete na furuni satana rete yevatisha mbina fanirano sutuku Jesus, nirano sutuku Jesus, sutuku ndrano Jesus, sutuku ndrano Jesus, sutuku ndrano Jesus. Ya rabas kera baba, ya rabas kera baba, sutuku ndrano Jesus, sutuku ndrano Jesus, sutuku Jesus, sutukurra Jesus, azarera tela azarera kazarera. C'est ça l'intercesseur. C'est lui vavak. Alléluia. Rano Jesus sutuko, stukurrano, vava kamfanasa famarina na zatini ndemata tikafana sutui. Rano Jesus,
Nirano Jesoso, Nirano Jesoso Sutugo, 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 Nirano Jesoso Sutugo. Mas comme dimension, amin'ny prière atsika. Alléluia. Angatao foana ny rano Jesosy. Rano Jesosy sotoiko, ny rano Jesosy sotoiko, ny rano Jesosy sotoiko, sotoiko ny rano, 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 ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, sotoiko ny rano, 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 lay rano Jesosy, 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 sotoiko ny rano Jesosy, sotoiko ny rano Jesosy, sotoiko ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, lay rano Jesosy, mato Kalvary, ny solo ahy, namonjy ahy, sotoiko ny rano Jesosy, velona izy ankehitriny, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, sotoiko ny rano, sotoiko ny rano, sotoiko ny rano, manadio ahy, manasa, je bois ton sang papa, je bois le sang de Jésus, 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 je bois le sang, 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 je bois le sang. Je bois le sang de Jésus. Surtout que rano Jesús. Surtout que rano. Surtout que rano Jesús. Yartan mafe no dano. Yartan mafe na orituda ni asitsalina. Ede pitutale ni asitsalina no. Tunasaka. Nukapuina. Ituda ni asire no Jesús. Ni lavu ni anzera. Jesús nunien kanai. Sotura rano Jesús. Sotura rano Jesús. Sotura rano Jesús. Sotura rano Jesús. Itaraile no tonke temane. Itaraile no. Di baba che non terra titra terra takan ra Jesús putra. Di baba che da tono tonke temane. Yar. Yatsan raya no. Ma pesa cham che non ti capogiti. E fauca cestita poco no. Parisita puno rai. Kau capa dai Jesús. Fai rere no toque temane. Rere no toque temane. Ni piana taraturi. Ni piana taraturi. Arrabasquera mamma. In rano mi Jesús. Rasa rubiti. Ramarna. Raniulla marna. Simana Cinanuta. Suture rano Jesús. Natiwa na nasara. Suture rano Jesús. Anatiwa nasara ya. Adufara rano Jesús. Ya no se sut. Antira antide changeta